Ay, feo dimy. I feel good! Miarahaba tompoko. Dia miarahaba anao amin'izay. Izay vao tena miarahaba fa tamin'iny niserana fotsiny. Asa koa na asa na moa manaja zoky. Eh, manaja zoky angamba dia tsy teny kiry fa amin'ity androany ity kosa hijoro tsy hitaraina fa hitantara mhm. tsy ho very maina ny resaka tsara fa izahay matoa miverina dia may inona no mahazo anao zany eo no avoanareo variana ny indray mihodidina Adino ny tafam-pamoloana. Variana ny mena miraviravy ka adino ny zava-maniry mamelana ary variana ny hafinaretana maika hoy ny namana Rainibozy izay ka adino ny mametraka tsara fototra. Izahay zanak'i Vatomandry, izahay zanak'i Manoro, izahay zanak'i Toamasina. Maneho fitarainana. Raha henonareo tamin'ny omaly dia may, may ny taniko any Antagnanambo. Ho an'ny tsy mahay manonona, Antagnanambo. Antagnanambo. Tahaka ny hoe Ambody Atafana. Samy hafa ireo satria samy niavian'ny tena. Ao Vatomandry dia ao tamin'ny tanàna ao. Efa makafokafoka koa. Tamin'ny omaly dia renay avy any fa hoe may. Tonga tao aho dia hoy aho hoe izaho no afobe. Satria ny misy anay any milamina ihany. Ka ny tanisa moa tsy hitanisa zavatra maro fa may an-tagnan'ambo. Ny Nosy Varika koa dia may angodingodina ary dia misy trano 200 mahery koa no may. Any Mananjary fa henontsika 700 no may. Any Ankazobe mirehitra matetika ny ala amin'iny lalam-pirenena fahefatra iny. Fa tsika ve Ny tany Mandraka ny hafanana efa tsy tambo iainana. Koa maninona misy mandrehatra foana raha tsy mila hafanana? Raha any aminao ny valiny dia lazao. Fa ny aty amiko, Tsy mila. nul constat ne peut expliquer les préjudices. Io lazaina foana. Ny tany Mandraka, hoy ianao tsy hoe ironie sa sarcasme ny hoe eto ny vavahadin'ny Jirama, etsy ny barazin'ny Jirama, etsy ambony etsy ny afo. Eso anie izany leretsy. Averiko ny fanazavana ny teny frantsaiko teo. Ny fanazavana tsy mahafa-tsiny. Ny fialana tsiny tsy manaisotra ny marary. Fa ny roplanina efa nilatsaka, ny sambo izay efa nilentika dia tsy avotry ny fanazavana. Azonao izay? Mahiny roa karafantsika. Intelo. Fa mahiny pito Ambohidratrimo. Hay fa ny telony, ianao ary mahita ny tsy hitako. Dia i Madagasikara zany lasa inona? Arendrina. Arendrina. May, may, may. Ka fa mamelà ianareo toy ireo izay nanao an'ity I feel good ity. Ary isaorana koa ireo mitovy hevitra amin'ny internet manaitra ny fianakaviana amin'ireo wow I feel good mianjera daholo ny sakafo andrahoina rehetra ka ny ala no anaovantsika ny tira ity parodie raha hainao dia mamaly ianao hmm. raha mahay nareo mirahalahy mba manampy very ala aho zavavy hmm. indro tonga avy Dia mamaly ianareo, alana enona hono izany? Sao dia tena may ka jaly ny eto an-tany? Ala tsy nanana iny, ravinala tsy nanan-tsiny. Eo amin'izay ilay arendrina. Arendrina tsy mety levona. May, may, may vao miha-matevina. Maty tsika le retsy rombo. I feel good! Limitation à deux vitesses. Ahenoanao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivantambatana. Vava ray, feo dimy. I feel good! Inona moa tsy efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao izany! Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokon-doha kanefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra iray. Gottlieb, Eric, Honorat, Francis Thibault. Ny fandaharana anefa dia tsy mialon-jafy. Zay mandray vahiny, zay manasa olona. Alatsinainy, talata, alarobia, alakamisy, zoma, sabotsy. Manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 9 ora sasany maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikalikany ianao miraikitra e! Tsy mandeha amin'izay laoniny fa tianareo foana e! Mahasahana ny tontolom-piainanao. Orange. Vaovao be! Andramo ny Gino Icy, izay zava-pisotro manala hetaheta vita avy amin'ny dite natoraly. Aruna, téléchargeable sur Google Play, achetez et vendez comme jamais auparavant. Vous avez un projet qui peut faire bouger les choses? N'attendez plus. Soumettez votre candidature sur startupper.totalenergie.com. Hiran'i Deba teo kosa aloha tena tsara. Tena androany aho vao naheno an'iny hira nataon'ny anankiray iny. Eh, fa i Deba tsinona ny non je regrette rien aloha ny anankiray. Dia avy eo zaho aty décidé zaho. Fa zao indray zany dia hoe very ala aho zavavy indroa tonga. Misy zavatra fiteny deba zay fa za tsy miteny an'le izy eto ka. Tsy tenenina eto le izy. Dia hoe alana inona moa izy izany? Hein? Sao may daholo ka eo koa. Eo koa deba koa mpiteny an'izay izy rehefa ary ambadika. Izy teny matsatsotsatso fotsiny fa tsy dia hoe anona. Iny ala atsinanana rehetra iny. Hein? Reo ravinala sy hazo tsy manan-tsiny. Arendrina tsy mety levona fa may, may, may. Satria ny vaovao tamin'ny omaly zany aloha, le izy manko ny mitanisa sy mitaraina efa mba anjara adidy sy andraikitra izay milaza hoe mamelona ny lakolosy ihany. Misy an'izao indray e! Tahaka ny sirène tany aloha tany, tany Allemagne sy tany Pologne rehefa ho avy ny fandotana bomba. Tahaka ny famelomana ny lakolosin'ny fiangonana katolika sy protestanta tany Ambatondrazaka, satria ny fiangonana hafa tamin'izany mbola tsisy lakolosy. Fa miarahaba antsika rehetra aloha e! Ie, faly miarahaba antsika rehetra mivantana ny fandaharana amin'ity anio ity. Salut daholo e! Faly miarahaba antsika rehetra e! Dia eny vaovao avy amin'ny Rafloriana koa anaovako hoanina. Fa le le gouverneur ny vato fahafito vinany io mamono afo manao kravaty ve le tany? Tsy azafady. haiko aloha fa tsy hitako. Ah, izy manko azafady tompoko. Le fiteny keo ohatran'ny fitenina anao. Ah, hein? Gouverneur mihitsy miroboka mamono afo dia le le kravaty tsofiny le rivotra mafy ny manjoka. Izany hoe raha ohatra ka tena hoe midina tany manjo aloha mamono afo a. Dia ity sarin'ny ra gouverneur amin'ny fitovinany ity aloha aleoko mahita an'itony e. Tena midina miditra anaty ala izy mamono afo. Izay aloha izany taloha tany Ambatondrazaka dia may matetika ny tanety manodidina ny tanàna dia efa niroboka namono afo izahay. Ny tombony hoe rehefa mandeha ny taona maro, taona maro, taona maro ka tsy kaonirika ny tany na may ny toerana may dia mety maniry ihany. Fa ny zava-misy amin'izao mantsy an, tsy hoe isan-taona no tsy misy may akory fa misy may foana. Misy foana mihitsy. F'efa mihoatry ny loha ny zava-misy ka inona? Ny tany efa maina. Amiko an, tokony hoa raha ny resaka doro tanety sy ny olana amin'ny rano sy ny tsy fiavian'ny orana zany nefa izay zavatra PPN mbola ataontsika eo ihany, tokony mijanona ny zavatra hafa rehetra eto amin'ny tanàna dia atrehina ao anatina hetsika manokana amiko izao raha izaho fa ny eto moa zany lasa hoe sosialy, toekarena, fandriampahalemana sy ny sisa aloha zany tsy maintsy resahana foana. Politika. Tsy olana fa tena tsy maintsy resahana foana. Dia asiantsika laroantsika mampimeme ihany eny ampovoany eny satria na ny tena ary kirikirina e. Tokony en état d'urgence tsika izao. Inona moa ny fiantso an'le tsika le tamintsika le nisy corona be iny dia inona ny fiantso an'le le fotoana moa? Situation exceptionnelle. Inona ny filaza azy tamin'ny teny gasy fa ohatran'ny adinoko. Miteny amin'ny Za teny koa mora gasy tsy haiko. manadino. Fotoana maninona moa? Hamehana ara-pahasalamana. Amiko a, za fa tsy za Hamehana manapaka ara-tanety. tsy za manapaka fiainantsika mianakavy a. Etsy ianao aloha. Ao anatin'ny hamehantsika izao dia tokony hisy fepetra raisina amin'ny ankapobeny momba an'izay dia mihetsika daholo ny afaka mihetsika rehetra hijery ny inona sy ny ahoana sy ny inona sy ny inona. Sady le izy Amin'ireo lohahevitra efatra ireo. Le izy koa nge ry Goty tsy hoe any ambany any ihany no nahenoana e, Tsy may hoe ny koa ny any corona fa ihany dia tsy hoe na ny corona eto ary ihany misy dia mahalemy famaizana koa. famehana. Haintsika ihany ny fikaviaviantsika tamin'ny fahamehana tandritra ny corona e. Raha jerentsika amin'ny ankapobeny manao bilan tsika, io aho raha vao miteny ahako ary averiko foana eto amin'ny rivotry ny ahy amin'ny fahasahiako miteny sy amin'ny maha Gottlieb anahako sy amin'ny maha zafikelinay MDRM ahako sy amin'ny maha olona politika nianatra be loha anahako, izany hoe misokatra be ny saiko. Tokony hifampijery amin'ny saina tsy miangatra amin'izay tsika izao na hijery fitaratra na hifampijery. Hoe mafy izy ity ka ahoana, ka ahoana, ka ahoana, ka ahoana. Fa tsy ho lany andro, misy fotoana tena lany andro ny ampahany izay manana influence amin'ny maha leader d'opinion azy amin'ny fanapahan-kevi-pirenena. Fanapahan-kevi-pirenena hoa satria misy zavatra tsy miandry olona, tsy miandry governemanta, tsy miandry présidence, tsy miandry ministera, misy zavatra tsy miandry an'izany. Hum? Fa misy fanapahan-kevitra raisina any ho any, tsy miandry an'ireo akory. Tafiditra ao anatin'izany izay teneniko izay. Misy fanapahan-kevi-javatra any ho any, any ho any, any ho any, tsy miandry. Ary ny fiainana koa tsy hoe hiandry any any hiteny. Raha vao miteny any dia mikorapaka be daholo, ary ahoana izany e? Ny tsy haiko fotsiny aloha Ragoty, minisitra tompon'andraikitra kosa sao dia mba efa niteny ihany izany hoe sao dia izao amin'izay Niteny tokony anie izy, niteny e. ataontsika. Niteny izy ka. Niteny izy. Zao a, Za moa tsy dia zao a, naharaka vaovao ny loatra. firesahantsika eto a, tsy midika hoe tsy misy ininona tao anatin'ny 60 taona. Nisy ka, nisy mihitsy. Tao anatin'ny 60 taona dia nisy Nisy be. zavatra foana, nisy zavatra nitranga foana. Ny olona nanam-piniavana tao anatin'ny 60 taona nisy foana. Fa ny tena olana amin'ilay izy dia izao, ity no mahafinaritra dia ireto ny taika ve. Fantatritsika izany tao anatin'ny fanapahan-kevitra samihafa rehetra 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 nisy. Fa le mahatonga anah le hoe tena ao anatin'ny fahamehana isika izao, nareo ve tsy mahatsapa eo ny état d'urgence tsika izao? Ankapobenement parlant, hein? Ankapobeny fa tsy fahasalamana fotsiny. Ka tsy ny fahasalamana fotsiny no mahatonga ny état d'urgence e. Diso tsika raha vao izany. Diso aloha raha izay Diso. kosa e. Raha ny grippako tamin'ny faran'ny herinandro teo an, dia tena en état d'urgence sanitaire mihitsy aho teo. Hein? Fa sanitaire na grippako iny. Amiko dia resy lahatra aho fa grippako iny. Namindra aho angamba, efa milaza amin'ny manodidina ahy hitandrina. Ny fitandremana isaky ny miteny, tsy hoe corona koa no tenenina dia hoe corona ihany hitandremana. Fa ny fe-pitanao ry vehivavy teo Antanimena, nefa izaho efa 2 metatra ary mandeha 30 kilometatra isan'ora aho, izany hoe mandeha miadana. Dia mandeha miadana anie ianao e, sady tsy nitodika ianao no tsy nijery fa nandeha e. Tena olana be izay satria. Ny tany maina, simba ny le tontolo iainana mihitsy aloha zany tena hitako hoe tena simba daholo kosa na aiza Zany na le aiza. fiandrasana orana zany Zao tena manko ohatran'ny no tena miandry zavatra hitranga Omaly zao rehefa zay avy eo. lasa efa niandry orana indray tsy Ho avy nisy ny orana. orana a! Teo amin'ny tamin'ny 4 sy teo nandindona izy. Ie. Tena nandindona Fa be vao izy nisy teo amin'ny rivotra tamin'iny. be dia hoy izy hoe tsy Dia Zarina dia nefa mafy efa be ka tsisy efa akory. nandinika ahoana sy anona varavarankely ve vohidy any an-trano sy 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 sy. Tsy nilatsaka Tsy indray le izy. nilatsaka. Fa ny fanantenana dia ity. Le condensation zany an, na le ohatra le entona sy le anton'ny rano eny ambony iny, any ho any izy hilatsaka ihany. Fa tsy hoe any izy dia manjavona dia lasa any Mozambique any. Fa le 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 nenahy anie zany, za nge mijery télé, za nge mihaino radio e, za nge mamaky gazety, za mijery Facebook, za hatreo, za Za mihaino Master Mix. Ah, za mihaino nono eny an-dalana sy ny sisa e. Ny olona be dia be no mionona ao anatin'io zavatra io fa tsy miteny intsony. Betsaka ny ampahan'olona mieritreritra hoe normal io e. Izany hoe miafy a, sempotra, tsy avy ny orana, izay miakatra eo atao, izay volo maniry eo atao, tonga ny zavatra importé vidiana, ny nohanina omaly tadiavina rafakapitso, ny andoavana an'le vola le nantrosana an'le izy nge zany le izy e. Zay nge dikan'le hoe nohanina nohanina androany tadiavina rahampitso e. Hohanina aloha le izy androany fa trosa ny kanina de rahampitso mandoa an'le izy. Fa ny mba faniriako zany, ny Mba manana faniriako. carnet kely eo amin'ny épicerie mihitsy. Zay rehefa manana carnet pokontany a, fa mbola tsisy QR code. Nenay koa mbola tsisy. Fa nareo nga manana carnet eny épicerie? Manana? Elah tsy manana? Tsy manao Za manana. an'izany e. Hay ve? Eny, ny trosa ny dikan'iny moa zany fa fa tsy maninona Fomba raha ohatra ka diplomaty le izy. gestion Zao nge fa tsy fahamenarana intsony le trosa e. gestion iny, gestion iny. Tafiditra ao anatin'ny Rehefa tena dinihana ny hoe aiza daholo. no hohanin'ny olona mihetsika rehetra ohatra hoe Antananarivo no resahana dia ny manodidina. Dia ireo olona ireo zany an, kapa daholo koa an. Dia ireo olona ireo koa mody any amin'izay hodiany aloha, misy ny mody any amina fandriana volamena, misy ny mandeha matory any am-pisoko an, dia misy indray ny eny amoron-dalana, misy ny valo anatin'ny efitra anankiray ampahafolony an, dimy metatra amin'ny 50. Zao manjary adino hatramin'ny Ligue des Champions le dia zao fotsiny ny fandehany omena ny valin'ny Ligue des Champions aorianan'ny vaovaon'ny Bandicam miaraka amin'ny adihevitra tsotsotra ho an'izay mankafy an'izay fa fehezina amin'ny hoe tsy passement de jambe sy jijijijy io Na ny raha ny omaly. Na ny ao am-paosy koa ange Ragoty amin'izao tena may, tena maina, Ah, tena Isika manko a, eto amin'ny rivotra zany tsika Baden Powell mokondohako raha izaho. Ny maha Baden Powell mokondohako dia izao, tsy eto aho koa handoka an'izay zavatra vita. Zay an! Sao misy miteny indray, rehefa mba misy zavatra tsara vita kosa tokony hisaorana sy ny sisa. Baden Powell tsy miandry fisaorana izany. Baden Powell rehefa nahavita dia lasa izy nandeha. Iza ozy nareo ny andeha manao fotoana aminy any alavitra be any? Iza mahafantatra? Zay mahafantatra zay tonga dia mahazo maka jino anankiray. Tena mahazo maka jino anankiray fa mividy avy eo dia soloko. Iza no manao fotoana amin'ny Baden Powell any alavitra any? Anankiroa izy, olona roa. Ny iray évident be. Baden Powell rehefa mahavita soa, mahavita zavatra tsara, dia mitsambikina amin'ilay ohatran'ny fefy iny izy, dia lasa. Iza no efa miandry azy any? Iza? Lucky Luke ry tia. Lucky Luke the poor lonesome cowboy. Hay ny hira amin'ny farany iny. Tsy mahazo ka. Tsy fahatapaka. Iny anie, Lucky Luke mandeha iny ange. I have a intermittent driver, Baden Powell. Hay ve zay kozindra Lucky Luke Ah, manao fotoana amin'ny Baden Powell izy satria izy mitsam no tompon-dakan'ny hoe rehefa mahavita zavatra anankiray tsapanao fa tokony ataonao dia matoa miteny hoe miasa jamba rafozana ny ntaolo dia aza mieritreritra mihitsy fa aza mieritreritra fa mety hisy le izy a mety hisy ange le izy e fa tsy tokony ianao no raha ambadika zao a ohatra hoe za sy larery miresaka dia mifosa io a dia miteny hoe varavarankely kosa ela rery fa tsy mihoatra ny olona ray satria tsy ambaratelo Embara farafahakeliny kosa ry nama mba hoe merci ohatr'izany tsy haiko misy andro ohatr'izany foana matetika iny ny dikan'iny tsy hoe mila an'izay aho any fa efa le olona le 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 anosy ianareo Fa anosy. mbola le Ay, misy lalao iarahana amin'ny Gino rehefa avy eo. Nene Larissa Lalao na Olona anankiray no mahazo loka. Ie ka tsy maintsy ataoko. Satria mpanohana ny fandaharana Gino a. Tsy maintsy atao ilay izy. Mpanohana an'ilay thème ko Sady tsara tarehy indray izany eto izany. Ao anatin'ny Saveur antso an-tarobia pêche. amin'ny valo sasany ah, no ahafahanareo milalao anankiray no mahazo ny loka. Dia le fahalalantsika mivantana moa Nandeha kely ampahatsiahivina izy dia foana velona. RDJ 96.6 FM na YouTube RDJ FM 96.6. Satria misy manontany foana manko dia aleo ampahatsiahivina ohatr'izay fa tsy maninona e. Ie, mpanohana ny fandaharana Gino, Total Energie, Arona ary ny Orange Madagascar. Ee dia tohizako ihany le teo hoe tsy izaho akory ny hoe andeha hitondra banderole ery dia hangataka hoe ataovy état d'urgence fa zao état d'urgence climatique hein, état d'urgence amin'ny saison, état d'urgence amin'ny firotsahan'ny orana sy ny mety ho trandrahana ny Ity zao resaka état d'urgence orana sy ny sisa. publiciste. Ny eo amin'ilay fi- eo amin'ilay Eo amin'ilay orana Gino, artificialy le no kilalao. resaka resahana. Ah, tsy tsy. Ronono velona avy any Antsirabe, crème marihitra tsara, tsirom-boankazo hafakely, miampy fahaiza-manao sy finiavana hanome fahafaham-po anao hatrany. Izany rehetra izany no nentina namokarana ny yaourt double crème Socolait. Citron meringué, fraise banane, litchi na vanille. Marihitra avo roa heny amin'ny yaourt rehetra. Ny tsirony koa miavaka ery. Hitanao n'aiza n'aiza. Yaourt double crème Socolait. Zany ka yaourt double crème. Socolait, ny tsiro tena izy. Les idées ont besoin d'énergie pour grandir. C'est pourquoi Total Energy lance le challenge Start-upper de l'année. Tentez de gagner une dotation financière, une visibilité médiatique et un accompagnement personnalisé pour votre projet. Un jury local récompensera le meilleur projet de création d'entreprise, la meilleure start-up de moins de 3 ans et la meilleure entrepreneuse. Vous avez un projet qui peut faire bouger les choses dans votre pays? N'attendez plus. Soumettez votre candidature sur startupper.totalenergy.com. Avec le bon lait frais d'Antsirabe, l'onctuosité de la crème, le goût irrésistible des fruits, du savoir-faire, une bonne dose d'originalité et surtout de la gourmandise. Beaucoup de gourmandise. Nous avons créé pour vous les yaourts double crème de Socolait. Citron meringué, fraise banane, litchi ou vanille, goûtez au plaisir d'un yaourt doublement crémeux et doublement savoureux, tout près de chez vous. Yaourt double crème de Socolait. La crème des yaourts. Socolait, le goût du vrai. Iatohan'ny Shell ny fiainanao mandritry ny herintaona. Karama herintaona ho anareo mivady, hofan-trano herintaona, solika herintaona, écolage herintaona ho an'ny zanakareo, jiro sy rano herintaona, fiahiana ara-pahasalamana herintaona ary fiantsenana maimaimpoana amin'ny grande surface mandritry ny herintaona. Omen'ny Shell maimaimpoana avokoa izany rehetra izany mandritry ny taona 2022. Manjifa solika 50 alina ariary amin'ny alalan'ny carte Shell na Visa ary arotsay ao anaty vata ny tapakila misy ny anaranao sy laharana findainao ho fandraisana anjara amin'ny fisarihana. Ny fepetry ny tolotra dia hitanao amin'ny www.shell.mg. Et les prix augmentent tout le temps. Mais où est-ce qu'on peut encore trouver des prix bas en ce moment? Kibo! Kibo! Kibo vous ouvre ses portes avec des prix hyper bas toute l'année. Particulier, Kibo. Professionnel, Kibo. Revendeur, c'est Kibo. Vos courses au quotidien, trouvez-les chez Kibo. Plusieurs marques disponibles avec des milliers d'articles au choix. Vous ne pouvez pas venir chez Kibo? Kibo peut venir à vous. Commandez en ligne sur www.kibo.mg et Kibo s'occupe de la livraison. Kibo, Morarano Alarobia, près de Sanifer. Soyez malin, les mêmes courses à prix plus bas. Kibo, je gagne gros. J'ai 15 secondes pour vous dire comment acheter, vendre, livrer vos produits facilement, se faire livrer à Tana ou en province. C'est bientôt Noël. Un vide dressing ou un vide-grenier s'impose. Mieux encore, votre boutique en ligne super visible par tous. Aruna, téléchargeable sur Google Play. Achetez et vendez comme jamais auparavant. Salama daholo, maniry ny andeha hianatra any Frantsa ve ianao na handefa ny zanakao hianatra any? Mila ireo torolalana sy torohevitra samihafa? Campus France manasa anao amin'ny Salon des études en France ny alakamisy 25 novambra 2021 ao amin'ny Institut français de Madagascar ao Analakely. Manomboka amin'ny 8 ora sasany hatramin'ny 5 ora hariva. Trano heva, famelabelaran-kevitra, fizahana fahaizana teny frantsay maimaimpoana, ao koa ireo toeram-pianarana fanta-daza. Ny fotoanantsika ary raha maniry hianatra any Frantsa ianao dia ny alakamisy 25 novambra 2021 ao amin'ny Institut français de Madagascar Analakely. Tongava maro, tsy misy vidim-pidirana. Sady mihinana Farilac amoneno. Fa loatra fa hihinana Farilac hono izy raha tsy azonareo e. Efa miteny sady ny zanako sady mitombo tsara no mihamatsilo saina isan'andro. Vao afaka nisakafo izy dia Farilac no nomeko azy ary tena nanampy azy satria sady be otrikaina no azo antoka. Manampy ahy ihany koa izany no Farilac mora karakaraina. Efa ho 50 taona izao i Farilac no eo anilan'ny reny sy ny zaza malagasy. Ho lovain'ny taranaka fara mandimby. Misaotra Farilac. Farilac, mitombo am-pifaliana. Misy ny tsirony vanille sy banane. Tonga indray ny collection vaovao gasy stylé atolotry Aigle d'Or atsika. Novolavolain'ilay styliste feno talenta Sarika Ra. Fanentana am-paosika gasigasy tsara. Misy modely maro isafidianana vita amin'ny hoditra 100%. Efa hitanao manerana ny magazay Aigle d'Or mahazatra anao. Ary ao tsy tapaka ihany koa ny page Facebook sy Instagram Aigle d'Or Madagascar e! Aigle d'Or, miaraka amiko isan'andro. Koba haino, koba haina, raha mahita ianao. Zarazavany lalano, fatapatany anarano, isa roa telo. Koba haina akondro. Koba haina fraise. Kobay, be otrikay, mety ho an'ny rehetra. Kobay, 500 ariary ny fonosana. Arovy ny tenanao, arovy koa ny hafa. Sous les hauts parrainages de Monsieur le député Ingrid Vahiny et Madame le directeur général de l'ONAPI, Andrianarivo Lalana Priscilla, RML Event vous présente Élection Saradar et Madagascar, Analamanga, le 26 novembre 2021 au Center Hôtel Ispa, Antanimena, à partir de 19h. Avec Stéphanie, Mike MC et Julie. Toi et moi. Buffet à volonté. Partenaire média, Dreamin, RDJ. Partenaire officiel, Fly Technologies. Les billets sont disponibles au sein de l'hôtel Antanimena. Ary Mba matsiro be izany fety ato izany an! Rehefa eo ange ny paty matsiro akoho milay foana e! Akoholahy mivohitra! Fa crevette koa no tena masaka an! Pince be! Na crevette na legioma samy en forme tsara ka! Ary misy accent ry ianao fa tsy omby solo ny toerana! Tsy le zay koa rangah mba te hi-style. Plat nouille matsiro salone ihany hoa no tena norme, na tsiro akoho, na crevette, na legume, na omby. Mety aminao tsara ry nouille matsiro salone rehefa noana e! Na ny vidiny koa aza poince be, nouille matsiro. Blue Christmas miaraka amin'ny Tecno, ny faha 20 ny volana novambra 2021 ka hatramin'ny faha valo ny volana janoary 2022, mividiana smartphone toy ny Spark 7 série, Spark Go, Pop 5 série, izay amin'ny vidiny manomboka amin'ny 285 000 ariary ary mandraisa anjara amin'ny fisarihana izay mety azahoana moto, télé écran plat 43 pouces iray ary subwoofer anankiroa. Tsy izay ihany fa sady mahazo cadeau fahatsiarovana toy ny power bank, gourde, sac banane na bloc-notes avy amin'ny Tecno ihany koa ianao amin'ny smartphone izay tsy vainao. Ka manatona haingana ary eny amin'ny shop Tecno akaiky anao fa fizarana tsy misy ohatr'ity. Tecno, expect more. Sous le haut patronage du ministre de l'Enseignement technique et de la formation professionnelle, sous le parrainage du gouverneur d'Analamanga, la direction régionale de l'enseignement technique et de la formation professionnelle d'Analamanga vous invite au Salon des métiers et de la formation professionnelle avec les établissements techniques et professionnels agréés par l'État le 25, 26, 27 novembre au lycée technique professionnel d'Alarobia. Partenaire officiel Scoop Institute. Partenaire Semontis, Luxemina Training Institute, ESCM Business School. Entrée gratuite. Salut, joyeux anniversaire. Kay, mandimandina sy malamalama ery anie ny tarehan'ny lasany e. Rasoir Bic ihany akia no ampiasaiko a. Sady maranitra tsara no maharitra ny rasoir Bic. Ho anao vehivavy koa, efa misy rasoir Bic natokana ho anao eny amin'ny mpivarotra mahazatra anao. Rasoir Bic ihany ampiasaina e, isan'andro. Omenay ka raiso ny fiovana. Baobab Plus no hanome anao izany. Baobab Plus no hanome anao finday amin'le marika tsy nety voavidinao hatrizay. Smartphone natolotray mety aminao satria ianao tia fahalalana mifandray sy milalao. Tsy olana raha tsy voalohanao zao dia zao fa aloavy tsikelikely e, raha zay ianao zay atao. Ny smartphone dia azonao aloha tsikelikely manomboka amin'ny 20 200 ariary isan-kerinandro. Antsoy laharana 034 11 373 39. Baobab Plus, angovo azo avy amin'ny masoandro ho an'ny rehetra. E, fantatrao ve fa misy pneu tsara sy mifanaraka amin'ny tetibolanao? Tena matotra ve? Mbola tsy hainao marina ny pneu Nankang. Nankang, tena azo itokisana, matanjaka ary maharitra. Nankang, maro isafidianana ho an'ny fiara rehetra toy ny fiara fitaterana, taxi-be, 4x4, fiara tsotra, camion, moto ary scooter. Na ho an'ireo mpifaninana aza, sady afaka jifanao eny amin'ny mpanjara sy mpivarotra pneu manerana ny nosy. Mendrika ho anao ny Nankang. Eh! Mahafeky raha mahazo anazy zegny e! Tsy hitako koa aza raha tokony ataoko. Zahay tsy aman'ny vadiko vola nefa za tsy keny miasa, tonga an-tragno mbola ady lava. Za madinika mijaly. Eh! Mba tsapanao? Mihamitombo foagna ny tranga sy karazagna herisetra teto amintsika. Herisetra ara-batana. Herisetra ara-tsaigna. Herisetra ara-ekonomika. Herisetra ara-pananahana. Aza mizaha foagna koa mahita trangan-draha karahan'izany. Mandraisa andraikitra. Fantaro fa voararan'ny lalàgna ny fagnanaovagna herisetra, na ara-batana, na ara-ekonomika, na ara-tsaigna, indrindra fa ara-pananahana. Magnantsova malaky ny 147 na ny 113 fa tsy maintsy misy ny fandraisana an-tagnana. Ô ry fianakaviana ô! Camarade jiaby! Mpiara-monina! Ry Malagasy ô! Andao tsika hiara-hiady amin'ny herisetra! Aoka izay ny herisetra! Vaovao be! Andraminy Gino Ice Tea, izay zava-pisotro manala hetaheta, vita avy amin'ny dite natoraly. Azonao jifaina ny mpivarotra mahazatra anao, amin'ny vidiny 2000 ariary monja. Fotoana izao hijerena Nowe Gasy ao amin'ny Bouquet Canal Plus. Lero! Efa misokatra ny toerana fanaovana vaksiny miaro amin'ny coronavirus. Manaova vaksiny amin'ny toerana akaiky anao indrindra na antsoy ny 910. Madagasikara manamafy ny ady amin'ny coronavirus. RDJ 96.6. Manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy ary manasa antsika rehetra indray hanaraka ny fampahalalam-baovao amin'ity maraina ny 25 novambra 2021 ity. Ny vaovaon'ny angovo no ndeha hanombohantsika ny fampahalalam-baovao. Handatsaka orana artifisialy eto Antananarivo sy ny manodidina ny fitondram-panjakana mandritra ny efatra andro. Niatomboka omaly izany fandatsahana ny fitaovana alefa mandatsahana ny orana artifisialy izany ny minisiteran'ny rano sy ny orinasa Jirama sy ny sampana misahana ny fampahalalana ny toetr'andro no manatanteraka izany fampandatsahana orana artifisialy izany. Ny tanjona moa dia hampiakarana ny rano eo amin'ny renivohiranon'i Mamamba sy Saony ary ihany koa any Andekaleka izay ivo mianteheran'ny herinaratra eto Antananarivo. Fa vokatry ny ankoson'herinaratra tamina efitra iray no niteraka ny firehetana tatsy amin'ny CNRE sy ny CNRIT tetsy Tsimbazaza omaly maraim-be. Nalaky voafehy ihany ny afo na dia teo aza ny olana araka ny rano, hoy ny teo anivon'ny sampana mpamonjy voina. Efa mandray an-tanana ny fanadihadiana moa ny polisy siantifika mahakasika an'ity famaizana tao amin'ny CNRE ity. Nanambara hatrany kosa anefa ny teo anivon'ny tompon'andraikitra fa tsy misy ifandraisany velively amin'ny fampidirana am-ponja ny tale jeneralin'ny valan-javaboary etsy Tsimbazaza izao famaizana izao. Pejin'ny fahasalamana mikasa hametraka sankadalana miditra eto Antananarivo ny eo anivon'ny Préfet an'Antananarivo Manomboka izao izany dia entina indrindra hisorohana ny fiparitahan'ny valanaretina Covid 19 manerana an'i Madagasikara ka izay indrindra no antony ametrahana fikasana ametraka izay sakana ho an'ny fidirana eto Antananarivo izay. Manodidina izay olan'ny rano izay hatrany Nidina an-dalambe ny mpianatra teny amin'ny Cité teny Ambatomaro teny omaly hariva tokony tamin'ny efatra teo. Nisy mihitsy ny fanolorana kodiarana teny an-dalambe teny. Ny antony moa dia ity tsy fisiana rano ity no nahatonga an'ireo mpianatra ireo nirohotra nidina teny an-dalambe teny. Tapaka tanteraka ny lalana nihazo an'izany faritra izany ka tsy maintsy niditra an-tsehatra ny mpitandro ny filaminana nandamina izany rehetra izany. Ny harivan'iny ihany moa dia niverina tamin'ny laoniny ny fifamoivoizana tamin'izany faritra teny Ambatomaro izany. Tontolon'ny politika, nanambara ry zareo teo anivon'ny antoko Otrikafo fa ny fandravana ny Ceni no vahaolana indrindra mampahomby amin'ity fifidianana ho rehetra hotanterahana eto Madagasikara ity. Nambaran'izy ireo tamin'izany fa ny lalàna nametrahana ity Ceni ity efa nanomboka tany amin'ny taona 2015 mihitsy no olana ka izay no mahatonga izao fikorontanana amin'ny sehatry ny fifidianana izao ary anaovan'izy ireo antso avo ny handravana izany ceni izany. Mijanona eo amin'ny politika ihany tsika saingy kosa politikan'ny toekarena rehefa avy nolanian'ny Antenimierampirenena ilay LFI 2022 dia anjaran-dry zareo eny amin'ny Antenimierandoholona indray no handinika sy hampandany izany LFI izany. Tsara ihany moa no mampatsiahy fa niteraka adihevitra be teny Tsimbazaza ny manodidina an'ity volavolan-dalànan'ny tetibola 2022 ity ary dia izao alefa hodinihan-dry zareo etsy amin'ny Antenimierandoholona izao. Any amin'ny fahasivin'ny volana desambra any no mety hanatanterahana ny fifidianana mahakasika ny mety ho fampandaniana ity volavolan-dalàna 2022 ity. Tontolon'ny fanatanjahantena eo amin'ny ilay antsointsika hoe Run Mada izany efa atao hoe vonona tanteraka ny fikarakarana amin'izany Run Mada izay hotontosaina eny Arivonimamo izany amin'ny alahady ho avy izao. Isan'ny hampiavaka indrindra an'ity Run Mada ity moa dia ny fisian'ireo mpanamory Réunionnais izay handray anjara amin'izany hazakazaka fiarakodia eo amin'ny mirefy 400 metatra izany. Efa tonga eto an-toerana ny fiarakodia sy ny mpanamory an'ilay Réunionnais. Tiboli Ladji izay hifaninana amin'ny Jetax amin'io fifaninanana 400 mètres amin'ny troisième manche ny Rain Mada izay hotontosaina amin'ny alahady izao io etsy amin'ny sehatra etsy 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 Arivonimamo etsy no hanatontosana izany fifaninanana fiarakodia izany. Ankasitrahako anao tompokolahy sy tompokovavy nanaraka ny fampahalalam-baovao tamin'ity maraina ity. Mahandry no tetsy amin'ny tantsoroka teknika, Bandiakama Randrianabo kosa no nanolotra izany ho anareo. Manasa antsika hatrany hanjohy ny fandaharana rivotra mametraka ny mandra-piresaka tompokolahy sy tompokovavy. Seria. Leo be. Rivo a! Rivo a! Rivo! Rivo! Rivo-baovao! Tsy rivotra fotsiny ve zany? Rivo-baovao! Mahafaty io doro tanety io. Inona indray no mahafaty io? Ah, désolé d'être qui je suis. Hein. Mon passé me détruit. J'essaie de me reconstruire. Soit là, voyez mieux. Oui, c'est comme ça qui est comme ça. Ah, voilà. Voilà. C'était moi. De manome ny vokatra baolina kitra ho an'ireo Yeah. nijery ny Champions League Tena tamin'ny omeo omaly fa a. za tsy nijery. Ee. Ny fifangaroana amin'ny groupe aloha zany tsy tena omeko fa ny vokatry ny match omaly rehetra fotsiny a. Ny Paris Saint-Germain City a, nijery an'io aho hatreo amin'ny faha-enimpolo minitra dia nivadika nijery kely an'i Liverpool Porto. City Paris Saint Germain 2-1. Jesosy no Jesosy no Nafaty. no namono ny baolina faharoa. Tany amin'ny voalohany aloha nitarika i Paris Saint Germain dia nosahalain'i City dia avy eo iny Jesosy fa tonga tonga amin'izay ny maraina. 2-1. Amin'ity groupe ity izany izay misy an'i Leipzig sy Bruges dia Paris Saint Germain sy Manchester City tafakatra. I Leipzig nandresy an'i Bruges tamin'ny isa dimy no tsy misy. Ny Real sy ny Sheriff tsy hitan'ny Sheriff intsony izay natao e. Tsy nisy duel nety intsony. Real nandresy telo no tsy misy, anisan'ny nahafaty tamin'izany i Karim Benzema izay tratran'ny sazy mihantona herintaona taorianan'ilay film mampime an'i Valbuena izay nitenenin'i Benzema hoe avoer nga. Ah, tsy iny ilay izy ka. Tsy iny ilay izy fa zavatra hafa ilay izy. Zavatra hafa ilay izy fa iny nisy an'i Franck Ribéry sy ry anona indray iny. Ilay film kokoa ity resaka ity izany fa iny moa izany hitam-pirenena iny ko. I Zatia, i ohatra hoe, ok ihany. Zatia. Dia Liverpool sy Porto a, roa no tsy misy. Miady ny baolina fa Liverpool mandresy. Amin'izao moa izany ny baolina dia rehefa tsy Bayern de Munich dia Anglisy no mijoro be. Milan AC sy ny Atletico roa no tsy misy a. Inter de Milan sy Shakhtar Donetsk hetsika roa no tsy misy a. Ny Sporting sy ny Dortmund roa no iray ary dia anisan'ny malahelo aho satria ry Erling Haaland tsy nanao a, nefa sady tsy tafakatra ny Dortmund izany a. Asa raha manao Ligue UEFA. Roa no iray PSG sy Manchester. Roa no iray PSG sy Roa no iray ny PSG sy Manchester City. Ah, City nandresy. Manchester City, ah. Sporting sy Dortmund roa no iray. Ah. Dia ny Ajax sy ny Besiktas roa no iray. Indreto avy ny ekipa efa tafakatra amin'ny ampahavalon-dalana aloha ny androany fa mbola misy lalao amin'ny match farany ohatran'ny andrasana an-dry Lille izay antenaina ihany. Ry Barcelone manantena ihany any amin'ny farany nefa mafy be miandry an'i Barça satria Bayern miandry an'i Barça amin'ny andro farany. Ny Manchester City tafakatra, Paris Saint-Germain tafakatra, Efa Ajax lasa. d'Amsterdam tafakatra, Real de Madrid tafakatra, Manchester Liverpool koa United efa lasa. tafakatra. Mahatafakatra an'i Paris Saint-Germain satria quatre quatre points avy Leipzig sy Bruges. Fa raha ohatra Bruges nandresy an'i Leipzig ka io ny match City sy PSG dia mbola tsy maintsy niandry ny andro farany. Sporting any Lisbonne avy any Portugal, Liverpool de Angleterre avy any Angletera, Bayern de Munich de l'Allemagne avy any Allemagne, Inter de Milan de l'Italie avy any Italia ary Chelsea d'Angleterre avy any Angletera ary Juventus de Turin de avy any Italie. 11 ireo no efa tafakatra aloha. Tara tara isa valo aorianan'ny Bayern ny Barcelone ao amin'ny poule sokajy E. Fa i Bayern moa zany tsinona efa tafakatra. Efa tafakatra foana Fa ny izy, ah. anankitelo any aorianany zany no hiady mafy eo zany Mbola kanefa ny mety hoe misy Mahafaha fiherijika. ny challenge an'i Ah. Xavi ange zany io zany hoe Bayern Lyon amin'ny Bayern Lyon amin'ny Barça amin'le ma- le andro farany. Tsy haiko Mafy koa amin'ny kosa mety groupe Manchester sy Villarreal sy Atalanta manahoana ny mety mbola Manchester raha herijikany izy? Manchester United ka. Manchester efa tafakatra. Ah, Eny izy efa tafakatra izy fa i Villarreal sy Atalanta mbola Fa ny Atalanta amin'ny volonondry no nihaona amin'ny Villarreal amin'ny farany io. Ohatrohatran'ny toy izay aloha fandehan'ilay izy. Benfica ve moa tafakatra? Ah, tsy mbola. Mbola Tsy mbola. tsy, mbola Sa- tsy. sa efa ah. nihintsana? Tsy misy Nihintsana aloha Misy dia misy fa ny koa tableau ny- aloha tsy manome an'ilay izy ah. Nisy koa ny Misy vondrona tena mivarina mankany miady a amin'ny- dia ny tao amin'ny nisy an'i Chelsea sy Juventus izay samy manana isa 12 moa izany Chelsea sy Juventus marina hoe efa tsy ho lasa intsony ange izany Zenit izay ny Petersburg izany a sy ny Malmo fa dia Ny Malmo Amal moa, ny Amal aloha. Fa ny Chelsea sy ny Juve aloha zany tsinona resin'ny Juve Chelsea moa be dia be i izany Juve afakomaly dia efa samy tafakatra i Chelsea sy Juve. Ambony latabatra ny resaka eto zany amin'ny match hita tamin'ny hatramin'izao andro fahadimy a. Mafy a. Chelsea a. Mafy a. Bayern a. Mafy a. City. Zany hoe City io koa manandroandro satria resy resin'ny PSG izy tamin'ny fotoana. Zao zao tsy manao De Bruyne fa ça va tsara ihany. Zany hoe raha ny match nijerena tamin'ny omaly zany a dia tsy nahateny firy mihitsy Paris Saint-Germain tamin'ny premier mi-temps. Tena danger be le totokorosin'le Manchester City. Dia ny olana moa amiko zany, za zany tsy tena mahay mijery ny fahabangana ao ampovoany rehefa tsy ao le tokony hanao an'le ao ampovoany. Satria tokony hoe Verratti sy Wijnaldum zany raha le baolina nijereko a, no hoe tokony ho tao. Dia tsy tao moa ireo zany, dia ry Ganagana sy ry Gisa zany no tao. Dia avy eo nefa ny ahy tsy tena nahatsapa koa hoe mahavita mi-défendre ohatry ny ahoana moa zany rehefa tena dinihana fa amiko a, i Mbappé eo eo ihany, Messi eo eo ihany rehefa midina, i Neymar mahay manao récupération izy aty fa za zany aloha mbola mbola mampite-hisitrofina Neymar foana hoe jeu an'lala izy misy zavatra tena mbola tsy azoko mihitsy hoe qu'est-ce que c'est comment de pourquoi de comment nahoana rehefa misy Angel Di Maria ndray de fieritreretako azy Angel Di Maria tokony hanana ny muscle ny Romelu Lukaku rehefa manao nefa mety tsy hety indray satria le souplesse ny lery iny le tena ilaina souplesse fa mafy zao attaque ny City tao amin'ny Paris Saint-Germain zao a fa nanao ihany ry Marquinhos zany tamin'ny premier mi-temps matoa tsy efatra ny maty tany amin'ny Paris Saint-Germain tany amin'ny voalohany a za moa zany tsy nahita an'le match ny division 1 hoe naninona i Navas no nahazo an'le karatra mena tany amin'ny division 1 Za tsy nahita match mihitsy fa eto aho vao mijery an'le Ah, izy de moa reo zany zay fa zany ny tsy baolina hitako. aloha a de afaka tapa-bolana Afaka ia ny Ny mbola manaraka. misy amin'ny herinandro Mbola hisy androany. programme fa ny androany aloha zany Fa a. ny androany aloha zany zay. Ny Ligue UEFA androany. Eh, Fa ny Ligue Ligue Europa. UEFA, ny Europea, Ligue Europa mbola misy Europa baolina League. miady foana. De alohan'ny hamaranako ny resaka baolina koa, za nijery match na national tamin'ny alahady angamba iny. Io de ekipan'ny football club d'Ambalataretra sy ny Andrarabary Sporting fa maf- le- rehefa mahita an'ireny rony mahafaty a de manao an'le mikorisa iny de mifampiondakondana ireny a. Mafy ny baolina kitran'ny olona e. National zany a quatrième division zany. Ny resaka baolina kely fotsiny tsika de rehefa avy eo miresaka zavatra hafa zany efa mijanona eo amin'ny baolina iny Zay maka raha manodidina tsy ny miresaka Larissa. eh, manodidina an'ilay lalao Larissa ihany no tonony fa izy koa tsy miresaka. fampivondronana ny ekipam-pirenena malagasy hiatrika an'ilay hoe Kosafa Cup U17 Fana, zany. de vola aiza ny atao? Ah, ka izay indrindra zany a, mbola manjavozavo be izay resaka izay amin'izao fotoana izao satria araka ny vaovao nivoaka tamin'ny Angasy omaly zany a, dia hoe sahirana ara-bola tanteraka ny Afta zalahy, sahirana ara-bola tanteraka ny Jesosy daholo no anivon'ny nahafaty ny baolina. Ara-bola. Federasiona malagasy ny baolina kitra amin'izao fotoana andraisantsika anjara amin'izay Kosafa U17 izay zany fa dia hita eo aloha zany a ny vaovao tena ofisialy hita eo aloha ofisialy manodidina izay fandraisana anjara amin'ny Kosafa Rano Mada koa any Imerintsiatosika any dia anana ny toerany. Manao ahoana nareo? Manao ahoana nareo? Manao ahoana nareo? Amin'ny faran'ny herinandro ity a, satria dia mobile an'le Réunionnais iny. Tsy hoe mampitahotra anao aho sefo a, fa matanjaka sady hitako hoe manana ny Réunionnais ho avy anao raha ny fiara maninona ity? Misotro. Bataina nanakaty zany ny fiara avy any. Nalefa tonga nentina sambo zany ilay Ahoana moa ianao raha fiara. le akondro manao run? Ah, manino? Inona manao run? Ny akondro. Rehefa manao koa run hono. Tiloby, Ah, taloby iza zay ny le anarany izy. io? Ah, ia dia mbola misy zay aloha zany ny any amin'ny Rennes zany zay tena asiantsika resaka mihitsy hoe tena Be dia be ny hetsika amin'ny sabotsy faha 27 ny volana. Misy ihany koa ilay- eh, misy ihany koa ilay extrême combat ndry Boto Gilbert zay hiavaka izy amin'ity ohatran'ny somary hiakatra kely le ohatran'ny tsy hoe somary fa tena le fomba fikarakarana an'le izy hein, le temps le Miakatra fikarakarana kely le miakatra izy ary kely ho hazavaiko eo misy rehefa VIP misy. le zavatra hein, Hazavaiko VIP tsara le rehefa izy hein. misy. Sady mikaly zany ny mpijery a no mandeha ny combat ery anan'ny ireto, tsy haiko manao ahoana ny mety ho fandaminana an'izay Ahoana au le niveau ny fahazotoana amin'izany? Ahoana ny fahazotomina homana? Satria mihinana Aiza le no trano io? Ao amin'ny Mahamasina. Ao amin'ny lapan'ny kolontsaina io. Lapa fanatanjahantena ho ala vao fanatanjahantena. Lapa fanatanjahantena. Efa kolontsaina zany de kolontsaina Ah, fotsiny. kolontsaina de kolontsaina Lapan'ny fotsiny. kolontsaina. Misaotra Ramose. Avereno tsara le mihinan-kanina sady mirombo zany. Sady miraikitra ny rombo ireo. Tena zaho sahirana be amin'ilay lera. Aza sahirana ianao fa ho hazavaiko aho rehefa misy. Ah. Lava lela koa ianao. Lava lela koa nga ianao. Tena tato anatin'ny herinandro aho zay kamo miteny mihitsy amin'ilay lela. Aiza ho aiza ilay izy e? Ah, roa kely, misy haha mihitsy. Fa ianareo sy Larissa nanana olana nitovy. Ohatra ohatrany. Elah mahafantatra vinaigre. Alain'lah vinaigre de de aloha afta ny resahana alaina ny vinaigre de atao anatina vera anankiray de maka ovy manta de atsofoka ao de Tsy atao frite zany avela aloha izy fa eh de avela hilonao iny mandritry ny adiny iray adiny roa. Vinaigre tsotra io fa tsy Vinaigre hoe cidre tsotra io ka. a. Eh. De avy eo maka sachet. De sachet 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 le kely ireny le 200 tsy ariary 100. De alefa anatin'io sachet io. De akapokapoka amizay. Kopaho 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 tsy. Le izy zany afatotra le lohany iny a. Kopaho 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 kopaho. Le pakopako angaha ty tsy ohatran'ny karepoka ireny izy. Zay indrindra. Eh. De rehefa vita zay a de ariana any amin'ny fako le izy satria tsisy dikany mihitsy. Fa elah zany le manao mipakopako iny ohatra manaikinaikitra molotra zay lah de iny masitrana an'le an'la. Fa avy eo le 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 vinaigre sy le ovy teo a atsipina anaty sachet amizay anaty fako. Fa angaha tsy fanaviana mivoaka moa izy io? Fanaviana mivoaka fa za tsy tena na antibiotique intsony ao anatin'ny. Ah, Misy zany ny manaova alamo. ny atao hoe Na alamo a. pain de bouche. Manao Fa pain na de zana zany aza bouche. mila zavatra mafana be aloha fa vao Ie, maika hatreto ela aloha sy- zany. Ah, Ohatsika zay eto zany voan'ny ny asma olako. zany. Quinine De atao koa tsy e. mety. Bain de douche. Le amin'ny Quinine atao e. le atony satria ianao tsy salama dia manao zay De firy le atony? tsy haiko Ah, Ny zay voasary makirana ihany koa de zay ianao fa zay eken'ny vavanao efa metimety. Ny aloha zao ny ny ainako zao aloha afaka le farofy a fa le mbola manala le maloto ato amin'ny tratrako aho 2 andro 3 andro eo mbola misy. Fa le feo tena Mbola faritra misy. be ma. De ny endurance na ny fahatanjahan'ny feo a tsy de asiako olana loatra fa eo amin'ilay hitanao loatra hoe manao an'izao tampoka. Fa ilay mpihira io ve ity misy effet ratsy tokoa iny raha vao tratran'iny atao hoe afta iny ao amin'ny fotoanao ihany de hanao hira. Eny e, ny ny problème an'le afta zany raha ohatra moa zao ohatra hoe mihira an'le hoe tena hoe ny fitia ny fitia vita vady. Arakaraky le hira zany. Sanatra afta. Fa misy fanontaniana. Eh, Goty azafady. After. De Goty moa zany de Léon ao anatin'ny Baroa. tarika Johary. Ah, ny any amin'ny Baroa koa de hira ihany koa. Fa misy misy mpanakanto Bibia Bibia Claude. Eo Hoe tsy mahatakatra ve? Eo mpanoka, eh. Eny e, efa nisy zany ohatra ny hoe Aza manonona anarana. de any Ah, Wine ohatry ny hoe ao le House. vadiny dia tonga tampoka le sipany. Eny ambony sehatra ve? Ah. Ya, avy efa le hira Eny e. mivalana ry latsy. Eny e, eny e, ny zavatra zavatra efa nisy aloha a. Hoe hoe mpihira eny e, ny eny aloha mampalelo anahy moa izy zany ohatra ny hoe Amy Winehouse. Gasy ka. Mpihira, ay ve? Gasy. Gasy fa Zany hoe gasy misy aloha, mpanakanto aho e, gasy gasy aloha a. misy gasy vavy malaza mihitsy izy mpanao hira mafana ireny mpandefa rivotra ambony Iny sehatra indray aloha faran'izay. mpandefa rivotra fa hoe Iny efa tena ikoizana. Ah, lehilahy indray zany a no tsy teneniko Ay, tsy ho manaraka teneniko indray anareo mihitsy tenenina le izy a, fa narary kibo a de am'le hira mbola misy hira telo a telo. Lele allo. Alefaso le hira famaranana. Hira famaranana. De natao le hira famaranana. Fa izy a efa nangery kilaoty mihitsy zany izy amin'le fiteny malagasy e. Efa efa Ny tena nampalahelo anahy valana aloha be zany fa any le anaty kilaoty io. namana hoe Marius Fontaine aloha zany fa zay mitsam. Nanao Fa- spectacle tao amin'ilay pavillon Baltard tao Paris zany. Ah, eto- eto. Dia Rosy, de Fenoamby, de Gottlieb. Fa nanavy le ry tamin'izay, nanavotra hatrany gripa be. Ah, za Fa aloha izy hafa. kosa aloha dia amboninahitra mihitsy a. Nihira izy, nihira izy. Navita ny hira natao. Tena fa teo amin'ny Zay eo voamanao ihany a. migidragidra tia. Inona? Eo ambosehatra. Zay ny eo ihany a. De kopa. Zany eo ihany a, fa ty Fa zavatra nahavita ty nihira a, ihany izy avy eo a. mila manandrana an'ity tsika fa mety Ay. manala afitra ty fa de Ay. hosokafako ty a, Gino a, tsara. Misy fofona Ma- mimi Izy de va ty ina? tsara, tsara. Misy hira Ah, zizitsehero. tsara. Misy hira Tsara. zizitsehero zay mantsy a. Hosotrotsika ty rehefa Misy hira avy eo. zizitsehero Rehefa avy eo. raha vao mahay Ty fa- manotsa-bava tsara amina zavatra manala izy dia io no atao hoe farahafta. Fa isan'ny isan'ny zava-pisotro anankiray zany izy a voavokarin'ny Anankiray. ialahy Ah. zany izy Zay zany aloha, mbola sokafana aloha, ah. Mbola vokarina zany izy Misy a. olona betsaka ay, Eh, misy fa olona tsara. betsaka miteny eto hoe Paiso daholo. karbonetra hono. Karbonetra. Eh, Tena fa le mifona bosiny rehefa fony dia sady tena- amin'ny dia Ay. ampijanona vava Na hono ny karbonetra le izy SLA. na Tsy hoe resaka alamo. karbonetra akory. Ny alamo zany maka bolongana alamo Ah, kely. fa ny Itsy ihany zavatra hono nomena anao dia sitrana ty ihany. mahavariana ny mahavariana ny hoe inona tokoa ty sotraretina be dia be le tazana zao ty zany ny ankizy no tena Mampatahotra mampalahelo indraindray, a. mihitsy amin'izao. Io a ekena fa miresaka corona ao atsika fa zany tsy anadinoantsika fa misy koa ny aretina miataky normal mihitsy ny amin'izao a. Resaka sery a, resaka taovam-pisefoana io rivotra tsy madio a. Ny resaka manavy izay manavy symptôme avy aretina. Dia misy anao izay ataonao any anaty vatana. Satria tsy tsy Fa ny tsy manavy matanjaka. aretina dia voan'ny palu. Dia manavy ny fitenin'ny olona azy a. Mbola tsy voavoakako foana ilay serasera ataoko hoe ny steak mantamanta sy ny salady maitso a no mahasalama ny zaza rehefa avy mivoaka tazo. Biba. Ok. Ok. Inona ampendrapendrana teo ry ty? La pub ça? Tsy misy. Avec le bon lait frais d'un tirabé, l'onctuosité de la crème, le goût irrésistible des fruits, du savoir-faire, une bonne dose d'originalité et surtout de la gourmandise. Beaucoup de gourmandise. Nous avons créé pour vous les yaourts double crème de Socolet. Citron meringué, fraise banane, litchi ou vanille, goûtez au plaisir d'un yaourt doublement crémeux et doublement savoureux. Tout près de chez vous. Yaourt double crème de Socolet. La crème des yaourts. Socolet, le goût du vrai. Les idées ont besoin d'énergie pour grandir. C'est pourquoi Total Energy lance le challenge Start-upper de l'année. Tentez de gagner une dotation financière, une visibilité médiatique et un accompagnement personnalisé pour votre projet. Un jury local récompensera le meilleur projet de création d'entreprise, la meilleure start-up de moins de 3 ans et la meilleure entrepreneuse. Vous avez un projet qui peut faire bouger les choses dans votre pays N'attendez plus. Soumettez votre candidature sur startupper.totalenergy.com. Ronono velona avy any Antsirabe, crème mariatra tsara, tsirom-boankazo hafakely, miampy fahaiza-manao sy finiavana amin'ny fafampoanao hatrany. Zany rehetra izany no nentina namokarana ny yaourt double crème Socolet. Citron meringué, fraise banane, litchi na vanille. Mariatra avo roa heny amin'ny yaourt rehetra. Ny tsirony koa miavaka ery. Hitanao n'aiza n'aiza. Yaourt double crème Socolet. Zany ka yaourt double crème. Socolet, ny tsiro tena izy. Soid, mivarotra telefônina marika tsara be sy vaovao be. Soid, bateria matanjaka be. Mivarotra panneau solaire sy kit solaire, bateria ana fiara sy moto. Soid, azonao jifaina manerana ny nosy amin'ny vidiny tena mirary. Soid, malaza be, tsara be, matanjaka be. 18 taona mihoatra ve ianao? Maniry ny hanao vaksiny miaro amin'ny coronavirus? Aza misalasala ary manatona avy hatrany ireo toerana voatokana anaovana vaksiny any amin'ny faritra sy distrika misy anao na mbola tsy nisoratra anarana aza. Mitondra kara-panondro, tongava fa tombontsoa anao sy ny ankohonanao ary ny manodidina anao ny fahavitanao vaksiny. Vaksiny mahomby sy azo antoka ny ampiasaina eto amin'ny firenentsika. Hajao hatrany ireo fepetra fiarovan-tena hisorohana ny fipariahan'ny valanaretina coronavirus. Arovako ny tenako, arovako koa ny hafa. Hanao vaksiny aho. Maimaimpoana, tsy an-tery ary an-tsitrapo ny fanaovana vaksiny. Madagasikara manamafy ny ady amin'ny coronavirus. Bemiray, miara-mientana ho samy salama, miara-mientana miady amin'ny coronavirus. J'ai 15 secondes pour vous dire comment acheter, vendre, livrer vos produits facilement, se faire livrer à Tana ou en province. C'est bientôt Noël. Un vide dressing ou un vide grenier s'impose. Mieux encore, votre boutique en ligne super visible par tous. Aruna, téléchargeable sur Google Play. Achetez et vendez comme jamais auparavant. Sady mihinana laka amoneno. Faly loatra fa hihinana farilaka hono izy raha tsy azonareo e! Efa miteny sahady ny zanako sady mitombo tsara no mihamatsilo saina isan'andro. Vao afaka nisakafo izy dia farilaka no nomeko azy ary tena nanampy azy satria sady be otrikaina no azo antoka. Manampy ahy ihany koa izany no farilaka mora karakaraina. Efa ho 50 taona izao i Farilaka no eo anilan'ny reny sy ny zaza malagasy. Hovain'ny taranaka fara aman-dimby. Misaotra Farilaka. Farilaka, mitombo am-pifaliana. Misy amin'ny tsirony vanille sy banane. Vaovao be! Andramo ny Gino Ice Tea, izay zava-pisotro manala hetaheta, vita avy amin'ny dite natoraly. Azonao jifaina ny amin'ny mpivarotra mahazatra anao, amin'ny vidiny 2000 ariary monja. Aina voabary amin'ny endriny vaovao! Fa maninona ary ny tsara be? Ilay goûter vita amin'ny vary misy chocolat, be vitamine sy calcium ary fer. Humm! Mampatsilo saina ery! Aina voabary, vokarin'ny orinasa Nutrizaza miaraka amin'ny Chocolaterie Robert. Humm! Ary efa matsiro be izany fety ato izany an! Rehefa eo ny paty matsiro akoho milay foana e! Akoholahy mivohitra, fa crevette koa no tena masaka an! Pince be! Na crevette na legioma samy en forme tsara ka! Ary misy aksana ry ianao fa tsy misolo ny toerana! Tsy le zay koa rangah mba te hi-style. Plan nouille matsiro salone ihany hoa tena norme, na tsiro akoho, na crevette, na legume, na omby, mety aminao tsara ry nouille matsiro salone rehefa noana e! Na ny vidiny koa aza poince be, nouille matsiro! Tena misy! Fantatrao ve fa ny brique Bic iray dia mahafeno ny fenitra rehetra ara-kalitao noho izy mandalo fizahana mihoatra ny in-dimampolo alohan'ny hivarotana azy? Fantatrao koa ve fa ny brique Bic iray dia maharitra avo roa heny mihoatra ny brique hafa? Isan'andro dia olona mihoatra ny 5 tapitrisa no mividy ny brique Bic. Ianao koa, manaova toa azy ireo! Safidio ny brique Bic. Omenay anao ny fiovana. Baobab Plus hanome anao ny hazavana. Kit solaire mandeha amin'ny herin'ny masoandro. TV Home 5000 miasa aminao isan'andro. Jiro efatra sy tele écran plat raha e. Oay! Sady afaka hi-chargena finday. TV Home 5000 dia azonao aloa tsikelikely manomboka amin'ny 25 200 ariary isan-kerinandro. Antsoy ny. 034 11 373 39. Baobab Plus, angovo azo avy amin'ny masoandro ho an'ny rehetra. Ny hazavana Omenay ka raiso ny fiovana. Baobab Plus no hanome anao izany. Baobab Plus no hanome anao finday amin'le marika tsy nety voavidinao hatrizay. Smartphone atolotray mety aminao satria ianao tia fahalalana mifandray sy milalao. Tsy olana raha tsy voalohanao zao dia zao fa aloavy tsikelikely e, raha zay ianao zay atao. Ny smartphone dia azonao aloa tsikelikely manomboka amin'ny 20 200 ariary isan-kerinandro. Antsoy laharana. 034 11 13 39. Baobab Plus, angovo azo avy amin'ny masoandro ho an'ny rehetra. Mandreraka. Tonga dia namiako tany s'izy e. Olo karaha an'igny aby miseho milay amin'ny fitantanana. Sady asan-dehilahy anie zany e. Eh! Tandremo fa voararan'ny lalàna sady mahavoasazy ny fagnanaovagna herisetra. Herisetra ara-batana. Herisetra ara-tsaigna. Herisetra ara-ekonomika. Herisetra ara-pananahana. Izy koa anao iharany na mahita trangana herisetra karahan'izany. Dia aza misalasala magnatona manam-pahefana marivo anao. Na magnantso malaky ny laharana maitso 113. Na 147. Fa zareo afaka mandray an-tagnana anao. Aoka zay ny herisetra. Eo ambany fiahian'ny minisitra lefitra misahana ny tanora, Juliana Ratoson, Box Event sy Jeune Production manolotra ho antsika Zanaka Mitolevy, alim-pandihizana ho fitambaran'ny zanaka tsy anaka iarahana amin'ny Nova Takoto. Solony. Canada. Fana. Zoma 3 desambra amin'ny 8 alina ao amin'ny CMS Antanimora. Famandrihan-toerana 03 81 370 29. Akeny Mione. Vaovao be! Andramo ny Gino Ice Tea. Izay zava-pisotro manala hetaheta, vita avy amin'ny dite natoraly. Azonao jifaina ny amin'ny mpivarotra mahazatra anao, amin'ny vidiny 2000 ariary monja. Appel 033 65 00 966 032 32 05 266 034 30 87 966. RDJ. Dia miarahaba antsika mianakavy a, tsy maty fo aman'aina fa efa teo foana fa Ilay mikarakara an'ilay kafe nareo manahirana be dia izay no Za misotro an'ity ihany a. Ka tsy nety nandeha le fanaovana an'ilay kafe dia tsy maintsy Ay. nohanina teo a. Za misotro Dia an'ity miarahaba tsara. antsika rehetra izany dia afaka miantso nareo a. Misy lalao angamba izay Larissa Ie, e? misy lalao iarahana amin'i Gino dia anankiray no mahazo ny loka. Afaka miantso nareo satria efa amin'ny valo sasany izao efa. Eritrereto hoe betsaka izany mahazo loka izany efa anankiray daholo a. Tena Salama tsara e. Miarahaba Salama, tsara tarehy fa misaotra e. Salama tsara ah, manino izy teo? Ilalao. Ah. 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 Ilalao Tena ianao. indray ity zany ah. Kara karapanondro mipetraka fa carnet mody. Maninona indray? Dia resaka Gottlieb teo. Ahoana? Ah. Karapanondro mipetraka. Ah. Dia carnet mody. Kay. Ah. Zay ianao ah. Mazava Ah. izany. Dia ho an'inona moa? Hazavao raha fa tsy takana. Amin'ny ankapobeny Ragoto ohatran'ny tsy dia mankafy baolina frantsay. Ah, ka tsy olona- ka Ary tsy olona- mieritreritra hoe ho tokony ho Ah, le izy ange le hoe mankafy sy tsy mankafy resaka goanao io dia mazotoa. zay rangahy mirary soa. Eny ary mirary soa Eh, tompoko. mankasitraka indrindra e. Le afta Tsy nilalao mihitsy zany ianao? Maladie de Béchet. Le ho anah aloha zany a, za efa miady hevitra foana, misy ny ataoko ampondra, misy ny ataoko namana, misy ny ataoko hoe miady hevitra momba ny baolina. Tsy ny fiaviana na ny firenena na le tanànan'le olona no argument iray mitombina itenenana fa tsy revena le club. Raha amiko amin'izay lafiny izay a, efa extra sportif zany amiko. Fa raha manao analyse ka mijery hoe za manokana mankafy Paris Saint Germain, tsy reveko le roa omaly. Mahakamo ahy izy omaly aloha. Miarahaba tompoko. Miarahaba anareo tompoko. Tsara Saika fa tsara hilalao fa- azafady. Salama e. Hilalao ianao. Hilalaon'izy. Io ary Larissa Tandrina e, Io Sabo. Larissa, hilalaon'izy. Lalao izy. Ay. Fanontaniana ho anao any a, iarahana amin'ny Gino ST a. Inona ny tsiron'ny Gino ST? Hanitra natoraly dite voasary sa hanitra natoraly dite paiso sa hanitra natoraly dite Hanitra paoma? hanitra natoraly dite pêche. Ie, marina aza miala fa raisiko ny anaranao ambadika. National Voilà. manina dite Zay dia nisy nahazo a, tsy misy milalao intsony io Zay avy eo a. a. Zay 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 dia manina. nisy nahazo. Sady ty izy ty tsara be ty Le a. ohatra anazy zao a. Tena tsy ilay tsy hoe frantsay mihitsy le olako. Nefa misy frantsay ihany le olako. Tsy mety tia zareo mihitsy aho. Tsy azoko mihitsy. Ah, ka le izy io misy influence hafa. Ah, Rehefa ah, manazava mais- an'izay a, dia afaka resahana ihany le izy hoe Ka ny le ahy maha ty tsy frantsay an'ilay izy voazavako angamba mihitsy e. Ka Tsy efa mety voazavako mihitsy le izy fa ny olona indray iny raha ohatra ka tena hoe tsy ny Ity Satria misy- satria izao ary satria raha tia équipe espagnole dia misy antony maha Salama espagnol daholo azy ve? rehetra. Manao Salama. hoe. Saiky lalao Sofia raha lavitra be aty Androy tonga aminay aty le izy rangahy. Ale- Alefanay anona le izy alefanay orange rehefa ohatra ka. Anareo rangahy mba efa nandatsaka araka kely ihany tao Antananarivo mba alifaso aminay aty fa ny aombinay efa maty ny aombinay aty rangahy. Eh, manomboka androany zalahy mandefa an'io. Toa ohatran'ny ho tonga any ka. Mandritra ny efatra andro. Ao Antananarivo ihany fa zay sy nomenareo aty amin'ny Ah, ah, faritra miankina amin'ny météo hono le izy e. Aizy. Rehefa mitangorona hono ilay rahona dia mety ao le izy fa rehefa mbola tsy mitangorona io rahona io dia tsy mety le izy. Miantangornement de rahona zany e. Mampamangy amin'ny Larissa. Io izy io e. Coucou Ramsey a. Efa sitrana izy ka. Misy ah. Alefaso manaraka eo izy e. Raha raha tontolo laly mampilatra rangahy. Ie, Eh, mirary soa anao ihany mankasitraka. koa. Randriamanantena ve le teo? Ie, Randriamanantena. Misy an'izany radio-pivavahana izany tena mitaraina be ny olona manindry mafy ny RDJ amin'izao. Ô radio-pivavahana! Efa omaly ange zany tenenintsika. Ia, efa omaly fa dia mitaraina daholo zany ny olona hoe tena jereo tohizo. Mahazo tapakila any amin'i Gilbert izay miantso an'ity 034 61 00 142 ity. Eo anao Ka rahona. miteny hoe rivotra. Salama e. Rivotra. Dia mahazo Salama tapakilana tokoa. iray alina. Hoe Salama e. Ah, mahazo Miarahaba anao, afaka miteny ianao. Ah, ah, efa niresaka tamin'i Rakoto teo Ka ihany iny aho vao resaka tonga iny an'ilay loatra afo. ilay bosika. Ahoana? Ah, Ramamy sy ty. Ah, be dia be na resaka amin'ny Facebook na amin'inona rehetrarehetra dia rehefa miresaka afta ny olona dia milaza daholo hoe zao fa manasitrana an'io, zao io dia Dia mba hilaza koa milaza ianao. rehetrarehetra eo. Dia tsy hoe hilaza koa aho fa hiteny anareo fotsiny hoe an, ny afta manifestation ana zavatra be dia be. Mety hoe manavy ianao dia fanaviana, mety hoe ratsy nify ianao dia mivoaka afta, be tartre be ny nifinao dia mivoaka afta ianao, marary aty ianao dia mety mivoaka afta. Tiako lazaina dia hoe rehefa voan'ny afta dia aleo fantarina hoe inona no mahatonga an'ilay afta. Fa tsy hoe rehefa misofo ny fiara dia ny ventilateur natao direct fa tadiavina hoe maillage de culage ve ity sa miraikitra amin'ny frein sa mi-décale amin'ny moteur. Dia fizarana ny anazy satria misy maladie izay hoe maladie CB7 an, io afo io manifestation any an, dia tsy dia tena fantatry ny olona loatra. Ny tsara dia tena manantona mpitsabo spécialiste any am- tsy tononiko eto ny anarany fa any amin'ny Befelatanana any an, dia Ento. manao ny anona rehetrarehetra nareo an, dia zay no izy fa efa nandalovantsika daholo ny antibiotique rehetrarehetra nisy an, lazain'ny olona fa zao rehetrarehetra zao atsangatsangan'olona rehetra zao fa ny tsara indrindra dia mijery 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 dokotera ahafantarana hoe inona le antom-pisian'le aretina. De de soa fa misy cache bouche zao fa miresaka be nefa rehefa misy afta henjana be le hygiène be le fofona aleo manao masque ihany. Ary ny Zay e. bisous ary bisous bisous afta. Zay zany le fofona afta. Ay, fofona afta Ok, le raha Sitraka fa le nanao moa zany le voalohany Ok, le raha izy. mamsa. Ny Ok. sipa raha vao latsa-pitiavana dia safta. Ok rangaha, fa ny olona tara Ah, ny vamantsiny avy any Ambatondrazaka eny le izy aloha zany zay mahafantatra ny zavatra ampangotrahana manao ahoana raha mora bozy Ah, tsara fa misaotra tompoko. manontsakonsana zavatra amina tambavivavy mety ihany rehefa fantatra Ohatra tsara miverina kely. Miverina ty atsianaka e. Ah, fa le iny maninona izy teo le izy le izy aloha afo izy e. Ah? Afo izy aloha izy. Afo lery. Afo tariva mivandy e. Ah, zany de maninona e? Ny olona milaza fa tsisy orana, tsisy orana, tsy aforana eo ambony lohanareo. Zay. Maninona? Ah, mazotoa. Tsy mazava. Zany ohatran'ny tsy Tsisy zavatra azonay izay teneninao tao fa hery maina velom-pony ianao. Ny ny zavatra tsotra kely fotsiny a, ny tsotra kely, ny afo tao ulcère. Ulcère ao Ulcère anatin'ny amin'ny vava. Ulcère ao anaty vava. Fa marina ny tenin'ilay rangahy teo misy be dia be ny antony mahatonga an'ilay izy a, fa ny tena tena courante moa zany na hoe tena matetika dia tsy fahampiana zavatra ao anaty. Za raha vao tsy Misy zavatra manam-bola tsy dia afaka. misy afta. Dia ny fihinanana zavatra acide be loatra. Misy karazany maro ny mahatonga azy a. Be dia be Dia mahatonga tsy an'io. hoe rehefa antibiotika dia mety. Ah, fa izy io tsy tsaboina amin'ny Aleo antibiotika ka. manatona dokotera Tsy mihitsy tsaboina amin'ny antibiotika mihitsy. Anti-afo. Fa fa zavatra hafa ny anaovana azy fa marina ny anazy hoe aleo manampina mpitsabo. Misy olona sasany dia hoe jerena ny antony. Alamo, alamo no Fa atao dia i afaka. Rainibozy mahafantatra an'i Richard Roundtree. Izay indray tsy hay. John Shaft. Iny bandy Le manahirana le be bandy le akanjo izy. le taxi brousse zany shafter. Ny talen'ny CNRIT Randriandraina Charles nilaza moa fa laboratoire momba ny éthanol no tena potika tanteraka. Ao amin'ilay mahita ao Tsimbazaza. Ao Tsimbazaza. Hay ve? Ah, Le izy a, le izy a, le izy a, enganie Maito tsisy hoe daholo ny firaisana sisa fa éthanol zao. La coïncidence est quand même très grosse. Ah oui hein. Ah oui. Oui. Fa de atao ahoana fa de zay. Moi, je crois que c'est des gros machins. Rainibozy aty lasa jeune. Rainibozy tompoko ny solontenanay a Izy amin'ny ihany no fanohana manao ny an'le- fandaharana. Rainibozy reo no nanao an'le t-shirt. Fa Ah, mbola anao fa la akanjo many tsy manana tsony zay fa dia rana tsiny ry Gino a. Tsy manana tsiny fa zay tsy manana tsony a. Indro mahandry efa lasa ny ambassadeur. Dieu. Ambassadrice. Nenay efa lasa Ah, deraka. lasa mihitsy. Ambassadeur. Nenay moa zany reny dia dera, ataonay dera. fanomezana ho an'ny olona izay tsy manana le akanjo reny. Ianao aza mandeha anaka fa misy letchi omena anao. Le letchi nentin'ny tantine e. Zay zany mikasika an'le afitra teo e. De be dia be no Fitaka misy le izy ny mahazo olona mampety mieritreritra ny amin'ilay olona. zavatra. Misy an'le zavatra noentin'le ramatoa teo zao ilay menaka menaka inona moa izy teo? Mena boay, mena Le boay. noentin'ny Yangotiana, Yangotiana. Mena boay. Inona izao ilay menaka iny ry Rakoto? Le menaka le zavatra le tany Yangotiana. Menaka sifotra. Andray azafady. Menaka Enjana be le mémoire. Sésame. Sésame. Menaka Za sésame raha vao zao misy a. afitra la resady zany de matadidy. Aiza. Marina ve? Menaka Sésame iny sésame a. no- Zahako zao a efa nanao an'le fantsana vava amin'iny aloha mety. Fa zahako zao a efa nanao le vinaigrette ry Yangotiana. Sauce Tsara vinaigrette. be le vinaigrette miaraka am'le menaka sésame. Voamaly izy ny tao amin'ny telieko. Ohatray. Ah? Ao anareo anareo anareo. Ah, le menaka sésame zao anisany a. Fa le izy ndraindraiky kely izy a arakaraky le origine na ny fisian'izy Inona moa teo e. zay sésame zay? Sésame ouvre toi. Voan-javatra kely. Voan-javatra kely, bilitika kely. Mikarepodrepoka ao anatiny rehefa Miarahaba tompoko. Miarahaba tompoko. Manahoana e? Eny tompoko. Eh, za le miantso omaly momba ny tsy fandriampahalemana aty amin'ny distrikan'Ankazobe be zany mba manao hatrany aho zany e. Ny amin'ny hijerena akaiky moa. Eh. Ah, vozongo mihitsy. Ah, ny anaovako antso avo zany momba an'le raharaha Vozongo niala tamin'ny Talatamaty. momba ny raharaha tsy fandriampahalemana aty satria vao misy voatonontonona mpitandro filaminana zany mampinana fitaovana an'ireo jiolahy ireo ka efa misy fanadihadiana mandeha zany any a fa efa mivoaka sahady ny resaka fa ohatraohatra mitady ho vitavita ho azy le izy. Satria nahoana? Nefa zay nandritra ny firy volana zany ny asa tsy fandriampahalemana taty zany ka tsotra ny fanjakana nanao an'ilay opération ka ny opération anisan'ny nahatratra an'ireo tsy ireo dahalo ireo. Ah, dia misy vo ohatra anaranarana mpitandro filaminana miasa aty mihitsy zany mampindrana ilay fitaovam-piadiana ka eritreretina hoe ohatran'ny samy vita ho azy ilay izy ka angatahanay antso avy amin'ny Andriamatoa Segy dia manaiky gendarmerie-pirenena satria gendarme ilay anarana vontontona anatin'ilay izy ka mangataka izay mba hanarahana akaiky an'ilay le raharaha tompoko. Ia. Eny tompoko. Eny tompoko dia misaotra tompoko. Misaotra anao fa tonga voaraikitra zay zavatra teneninao zay. Ary ilay izy tonga dia hakana fanapahan-kevitra avy hatrany. Rehefa nomeko anareo ny laharana finday. Inona? Sésame Ouvre-toi. karazana voan-javatra madinika. Tsy haiko hoe vokatra eto amintsika ve ny sésame? Amin'ny teny gasy ilay izy mividy ovy elah zany. De voasana. De voasana ilay izy dia asiana vinaigre, Vinaigre. vinaigre de cidre, de atao anaty sachet. Eh, de akapokapoka. De asiana sésame ilay izy de akapoka de atao sésame ovy raha atao. De avy eo izy ariana any amin'ny fa. Marina indray ve ilay vaovao teo e? Tsy marina ka. Tsy marina. Hoe votre solde de 200 000 ariary. Ah, tsy. Eh, tsy marina. Zany e, gaga voalina nge zany olona zany hitako e. Ie, ny ankoatran'izay moa zany dia Miantso ny olona. Afaka miantso foana ny olona, maneho ny Ia. afaka miantso nareo a. Ezaka hanazava mahakasika ny extreme Ah. combat izay 63 sy 70 kilos a, ary mahazo an'ilay ceinture ohatran'ny efa hitantsika ireny amin'ny horonantsary ireny a, ny tompon-daka. Le boda be eto ny fampoe. Le ko le ceinture be iny a, de le tenenin-dRakoto io moa ahoana moa izany hoe sady misy rombo no mikomba. Sady no misary mikomba. no misy rombo. Misy sakafo a, Baibozy. eto amin'ilay ambany, misy latabatra misakafo ny olona, dia ny combat mandeha eto ambony eto. De Combat ahoana misy ihany koa ny zany? VIP, combat ana kickboxing sy Ay, ataoko fa hoe boxe anglaise koa raha misy. Katsa de manao ah. Inona? Manao ah Rakatsa. Vétéran. Ah, zany ianao sy tantine manao katsa. Dia tsofin-drano ohatr'izany ary angaha. Ah, zany nge tsy mitso-drano anao amin'izany fa hoe ndana fotsiny manao katsatsy ianao. Bah oui, Ia. io soa. Tsy lala amin'izay le fandehan'le extreme combat io ka nisy numéro niteneniko teo a, zay miantso an'le numéro io zany ka miteny hoe rivotra de mahazo tapakila makeo amin'ny VIP le iray alina ariary io 034 71 00 142. Avereno Toka indray tsara aloha ny izy. atao ato anatin'ity Avereno rangaha fa tsy tadidy Zaho indray no ny whisky e. Za mbola tsy nisotro whisky aho talohan'ny amin'ny 11 atoandro. Zany eo am-patana e. Za ange tsy mahita sary eto zao e. Aiza le sary? Raha mivozy nga tsy Ambony ery e. Aiza? Andana ao mandry eo mijery. Andana ange jereo amin'ny mandry eo e. Ty ve? Fa tsy ao ianao. 034 71 00 142 ny antson'le olona dia miteny izy hoe rivotra. Ao amin'io numéro io a, de Ary misy olona zay mandray ao. spot tsy omenareo vera. Misy very ve Eto fa ka. izy nge alaina fa tsy tonga ho azy. Ho anareo nijery ny fampisehoana nataoko a, dia misy an'ilay tavoahangy iny eo ambony sehatra dia maka amin'iny foana izay dia misotro dia mifalifaly a. Ah, thé, dité, Malama dité, vava. dité iny. Dia tonga ny aingam-panahy. Dité izy iny. Eo ambany fiahiana Andriamatoa minisitry ny fitsarana. Iny zany, l'extrême combat. L'extrême combat. Ay, Eo ambany hein. fiahiany Andriamatoa. Ah, ny olana keliko ny tamin'izy minisitry io ny no raha. transport Tinoky Roberto. Eo ambany Misy- fiahiana Andriamatoa ben'ny tanàn'Antananarivo Renivohitra. Misimisy ihany ny vaovao tokony tsara ho fantatra dia milona mikasika an'izy io fa tena tsy nanana azo nifanindrinindry be foana le vaovao a moa etsy ankilan'izay a sahirana kely tsy dia Fiahiana ho ahy fa tsy filahiana. Ahoana le vidin-javatra? Tena tapaka. Dia etsy andanin'izay le vidin-tsavony a izay mampimenomenona ny besinimaro amin'izao fotoana izao. Fa isan'ny tena mampimenomenona ny maro koa ny taxi-be avy any Ivato a atsofoka eto amin'ny be inona indrindra le inona le Bonarabe e? 67. Eh, 67. Lalana tao madinika. Eh, eo alefa avy aty amin'ny havana iny zany dia atsofoka zalahy eo À droite. eh, eo amin'ny Bonara be eo a lasa indray miverina makary a. Ay, izy dia efa mivily mitsofoka mankany amin'ny pharmacie Mamy e. Eh, Mitsofoka mitsofoka eo izy. makany amin'ny pharmacie Mamy a, dia lasa miverina makany Ankazoma makany amin'ny Any amin'ny lalam-baovao. lalam-baovao, Fa ah. maninona raha tonga dia any Renanina dia miditra dia mivoaka any Ankazomanga e? Tsy azoko mihitsy le izy. Tsy Zany hoe- Manao étude. Zany hoe tsy maintsy mbola Miankina amin'ilay mandalo. vidin-tsavony io. Tsisy vola mihitsy anie hoe. Na. Oh, ouais. Azonareo ve zany tompo? Azonareo zany. Azonareo miantsoa afaka Fa nareo nge afaka miantso e. Fa ny olona le olona hoa hoe mifanindry, misy manindry tsika dia sahirana be le olona miheno zany. Aleo zany tsika tsy mifandrombaka miteny aloha fa miteny tsara tsirairay a dia miavaka tsara Izay amin'le miteny misaotra. 96 firy izy teo le manindry antsika point firy 88 tsy fantatro izy teo Ah, aza avina to. kosa aloha e, lavitra loatra. Ah, 96 ihany izy fa 96 ihany izy fa- 96.8 angamba. Ohatra misy hoe manao sahirana. Iangaviana reo tompoko mba asianareo filtre le izy. Miantso anareo any amin'ny tompon'andraikitry ny fifandraisana inona moa ny Voatery tsy raha misehatra ambonimbony tsara mitohy izao sy resaka izao. Ah, manantona ny olona izy ireo dia hoe Ho an'le amboary a, mankafy- asio an'ity filtre BR 292 est mba araka ity le raha vao tsisy an'io filtre io zany izy a miparitaka fatany fotsiny any dia eny maninona radio sasany. Dia le izy nefa ange ohatran'ny sao dia izay ny fahafinaretan-dry leroa hoe aiza be mpihaino ny anay e, be mpihaino Be ny anay. mpihaino le izy fa lasa henohenon'ny olona. Ka ny vidin-tsavony aloha tsy tena misy ifandraisany amin'ny Ahoana, vokininina aloha. Lucien? Ho anareo le mankafy ny vokininina raha rotina ihany elanelana ohatr'izao zany satria efa rahampitso le izy a. Tsy tena Amboarina mbola ny be dia lalana be mankany nareo amin'ny no hôpitalin'ny mirohotra. Tosy, azafady. Ah, alefaso, alefaso. Dia lasa misy embouteillage be hono ny ao izao. Ka izy aza mba Ny tsara aloha misy panneau ngeza be mialoha foana ny zavatra amboarina ahitana hoe ny ano any a. Ary mba tsara Tsy koa misy nge zavatra raha mba amin'ny ohatr'izao. andro alina no anaovana azy fa tsy amin'ny andro mahabe. Resaka sécurité hono tsy iasana amin'ny alina efa ela Ay, io. fa nga ny zandary tsy eo akaiky eo, ny polisy nge eo akaiky eo, raha any Tosy no tenenina. Ah, Ho an'le namana polisy tery amin'le rond point ery ambadiky Ankadivory any Talatamaty. Mba jereo any le manivaka le avy any Andranotafanana amin'le rond point le resahako io. Latsa rond point Gottlieb koa ny farany eo rehefa kelikely ary raha latsaka ao ambany ao laisany. Raha sanatria latsaka ka tsy manino tsy manino laisany. Le- Tonga dia trangako lela. Le olan'ny rano zany eny amin'ny faritry Ambonambo Talatamaty iny aloha zany no tena hitako an, tsy fantatro an, mety problème na tuyau ana jirama mihitsy angamba ny fifaran'ny farany an. Tena ny rano mihitsy no Ah, ritra. ny rano mihitsy ny ritra fa misy faritra mahazo rano be eny dia misy Satria faritra iva. tena tsy mahazo mihitsy. Inona ny atao hoe akosinaratra? Akosinaratra. Akotry ny herinaratra. Akosinaratra. Ah, i Aldinine mahay an'izany zao. Akosinaratra, zay misoratan zareo eto. Akosinaratra no Court namorona. circuit. Court circuit le Za aloha zany nampiasa an'ilay teny mihitsy teo an. Akosinaratra. Kosin'ny herinaratra, zany hoe court circuit. Mety misy nanao sodira mantsy hono tamin'ny 3 maraina dia misy akosinaratra teny Tsimbazaza. Dia zay no nitarika an'ilay Famaizana. famaizana sy firehetana zany. Maninona nefa raha atao hoe takosina e? Zay ka izy nge tsy te hiteny an'ilay hoe takosina e. Idiran'ny akosina. Ny takosina Takosina zavatra fampikasoka. Takosina zany hoe mikasoka ny tsy tokony hikasoka. Any Io anaty ah, io telefona zany vao noforonina tao amin'ny Toboka sy Laminjaka io zany e. Hein? Sy ny- Za aloha vahiny amin'ny combat io za vao tonontonona ao Aty anatin'io. mandoa vola ialahy, ohatray. Satria ah ah. Eny ady Satria satria moa za zany tafiditra ao anatin'ny karakara an'ity Eh. Mba Zay teneno ary efa ilisany miteny teto aho dia miantoka mba goûter. miantso an'ilay mpanao gazety. Miantso mpa- miantso anareo mpanao gazety Ah. zay amin'ny zoma rapitso. Dia aiza? Rapitso hariva. Vous êtes amateur de séries, de films en streaming, de jeux vidéo en ligne ou bien plus encore Toujours plus de bons plans avec Wi-Fiber. Profitez d'une remise exceptionnelle et ne payez que 159 000 arrières par mois pendant 6 mois pour tout nouvel abonnement de 24 mois. N'attendez plus et profitez de l'offre Wi-Fiber Prime au prix du Discovery pendant 6 mois en édition limitée. Offre sous condition Wi-Fiber, désormais disponible dès 12 mois d'abonnement. Rendez-vous auprès de nos points de vente. Orange. Ronono velona avy any Antsirabe, crème marihitra tsara, tsirom-boankazo hafakely, miampy fahaiza-manao sy finiavana amin'ny fifampohanao hatrany. Izany rehetra izany no nentina namokarana ny yaourt double crème Socolait. Citron meringué, fraise banane, litchi na vanille. Marihitra avo roa heny amin'ny yaourt rehetra. Ny tsirony koa miavaka ery. Hitanao n'aiza n'aiza. Yaourt double crème Socolait. Izany ka yaourt double crème. Socolait, ny tsiro tena izy. Les idées ont besoin d'énergie pour grandir. C'est pourquoi Total Energy lance le challenge Start-upper de l'année. Tentez de gagner une dotation financière, une visibilité médiatique et un accompagnement personnalisé pour votre projet. Un jury local récompensera le meilleur projet de création d'entreprise, la meilleure start-up de moins de 3 ans et la meilleure entrepreneuse. Vous avez un projet qui peut faire bouger les choses dans votre pays N'attendez plus. Soumettez votre candidature sur startupper.totalenergy.com. Ivanko manolotra anao Zay ao amin'ny Palais des Sports ny alahady 5 décembre amin'ny 3 ora sy 25 minitra. Ny tapakila dia efa azo jifaina ao amin'ny www.ticketplace.io na eny amin'ny Masine La City Ivandry sy Akourdic. Sponsor Masine, boisson officielle, Chill, partenaire Ticket Place, Airtel, Pretty Woman, JLG Boutique, Studio Max, Mimsal, TAF, Cops, partenaire média RTJ. Masine, un accès vers l'avenir. Avec le bon lait frais d'Antsirabe, l'onctuosité de la crème, le goût irrésistible des fruits, du savoir-faire, une bonne dose d'originalité. Nous avons créé pour vous les yaourts double crème de Socolait. Citron, fraise banane, litchi ou vanille, goûtez au plaisir d'un yaourt doublement crémeux et doublement savoureux. Tout près de chez vous. Yaourt double crème de Socolait. La crème des yaourts. Socolait, le goût du vrai. Sohid, mivarotra telefaonina marika tsara be sy vaovao be. Sohid, batterie matanjaka be. Mivarotra panneau solaire, kit solaire, batterie ana fiara sy moto. Sohid, azonao jifaina manerana ny nosy amin'ny vidiny tena mirary. Sohid, malaza be, tsara be, matanjaka be. Salama ô! Rehefa jerena dia ohatran'ny tena matihanina e! Nefa tena tsisy zava-pantako mihitsy taloha. Nandalo tao amin'ny Sanifer dia ohatran'ny hoe lasa pro vetivety teo noho ny torohevitra tsara be azoko tao. Aza mitady hafa intsony fa Sanifer no izy. Maro karazana ireo fitaovana azo jifaina ao. Tsy mora anefa ny misafidy an'izay entana tena ilaina amin'ireo tetikasa fanorenana na fanavaozana atao. Soa fa misy an'ireo mpanolotsaina ny Sanifer manoro hevitra sy manampy mandritra ny tetikasa sahaza hatrany aminao. W.sanifer Sanifer, le meilleur. Miakatra foana ny vidin-javatra. Aiza ary no ahitana vidin-javatra tena mora amin'izao? Efa misokatra Kibo, magazay vaovao be amin'ny vidiny ambany be. Olon-tsotra ve ianao? Kibo, mpandraharaha? Kibo, mpanjinjara? Kibo no izy. Izay entana vidianao andavanandro ho hitanao ao amin'ny Kibo avokoa. Ahitana marika isan-karazany ary maro isafidianana. Tsy afaka mivezivezy? Kibo no manatona anao. Alefaso ny kaomandinao ao amin'ny www.kibo.mg fa Kibo no manao livraison a! Kibo, mora raha anao alarobia eo akaikin'ny Sanifer. Mba fetsy e! Fietsena mahazatra anao fa amin'ny vidiny mora kokoa. Kibo, je gagne gros! He, ndao hanao fotoana, hiara-hikorana. Theatron manolotra anao Poopy. Poopy, ela tsy nifampitaona tao Antsahamanitra. Ny alahady 28 novambra amin'ny 3 ora tolakandro. Ho hiraina ao avokoa ireo hira nahafantaranao azy, arahina soradihy. Ny tapakila rehetra dia efa azonao jifaina ao amin'ny Super Music Analakely. Poopy, la voix du cœur. Partenaire, Sandrif, Digitron. Partenaire média, RDJ. Ao Antsahamanitra amin'ny 28 novambra, telo. Aza adino an! Ianareo ve hijanona sa hiaraka aminay? Grand concert VIP Mahaleo miaraka amin'ny Original Events. Ny asabotsy 27 novambra manomboka amin'ny 3 ora hariva eny amin'ny Karibo Hotel Domaine Manerinerina. Hisy ny vahiny asaina manokana, fangalana sary, séance dédicace, show bar iarahana amin'ny Kapisa Drinks Madagascar, feu de camp, fisakafoana sy kitonotono, Gold Pass, 50 mille ariary, Silver Pass, 30 mille ariary. Ny tapakila dia efa azonao jifaina ao amin'ny tranonkala ketrika point com sy eny amin'ny Karibo Hotel Analakely. Mpanohana, Kapisa Drinks, Rotary Club Ambohitsirohitra, L'Etendard, ketrika point com, Manda Seafood, Radio Officielle, RDJ. J'ai 15 secondes pour vous dire comment acheter, vendre, livrer vos produits facilement, se faire livrer à Tana ou en province. C'est bientôt Noël. Un vide-dressing ou un vide-grenier s'impose. Mieux encore, votre boutique en ligne super visible par tous. Aruna. Achetez et vendez comme jamais auparavant. Koba e, be otrikay, mety ho an'ny rehetra. Koba e, 500 ariary ny fonosana. Arovy ny tenanao, arovy koa ny hafa. Apos. Kika. 35 taona izay. 35 taona ny tirleke. Fankalazana faha-35 taona an-tsehatra ny tarika Apost sy Kika alahady fahadimy desambra amin'ny 2 ora sy 35 minitra ao amin'ny PK Zéro Madarail Soarano. Tongava hiara hifety aminay fa ataontsika makotroka be io. Yes! Tsy faodin'izao ny tapakilanao ao amin'ny www.ticketplace.io na antsoy ny 034 74 519 24. Sponsor officiel d'Open, radio officielle RDJ. Apostolic and Prophetic Encounter, APE 2021, Awaken. Fahatelo, ny fahaefatra ary ny fahadimin'ny volana desambra ho avy izao, manomboka amin'ny 8 ora maraina ka hatramin'ny 12 ora atoandro sy amin'ny 2 ora tolakandro ka hatramin'ny 5 ora hariva. Miaraka amin'ny Pasteur Eddy Agape Rabesoherina, Love Chapel, Pasteur Heritiana Randriarimalala, Vahaomeo, Apôtre Christian Fondasy avy ao France ary Bishop Shama Apoa ao amin'ny Tabernakely Anosivavaka, Espace JR. Radio officielle RDJ. Sous le haut patronage du ministre de l'Enseignement technique et de la formation professionnelle, sous le parrainage du gouverneur d'Analamanga, la direction régionale de l'enseignement technique et de la formation professionnelle d'Analamanga vous invite au Salon des métiers et de la formation professionnelle avec les établissements techniques et professionnels agréés par l'État le 25, 26, 27 novembre au lycée technique professionnel d'Alarobia, partenaire officiel Scoop Institute. Partenaire Sementis, Luxemina Training Institute, ESCM Business School, entrée gratuite. Ivanco manolotra anao Zay ao amin'ny Palais des Sports ny alahady 5 décembre amin'ny 3 ora sy 25 minitra. Ny tapakila dia efa azo jifaina ao amin'ny www.ticketplace.io na eny amin'ny masinina La City Ivandry sy Apourdic. Sponsor, Massine, Boisson officielle, Chill, Partenaire, Ticket Place, Airtel, Pretty Woman, JLG Boutique, Studio Max, Mimsary, TAF, Cops, Partenaire Média, RDJ. Massine, un accès vers l'avenir. Omenay anao ny fiovana, Baobab Plus hanome anao ny hazavana. Kit solaire mandeha amin'ny herin'ny masoandro, TV Home 5000 miasa aminao isan'andro, jiro efatra sy télé écran plat raha e! Oay! Sady afaka hi-chargena finday, TV Home 5000 dia azonao aloa tsikelikely manomboka amin'ny 25200 ariary isan-kerinandro. Antsoy ny. 034 11 373 39. Baobab Plus, angovo azo avy amin'ny masoandro ho an'ny rehetra. Ny hazavana. Omenay. Ka raiso ny fiovana, Baobab Plus no hanome anao izany. No hanome anao finday amin'le marika tsy nety voavidinao hatrizay. Smartphone atolotray mety aminao satria ianao tia fahalalana mifandray sy milalao. Tsy olana raha tsy voalohanao zao dia zao fa aloavy tsikelikely e, raha zay ianao zay atao. Ny smartphone dia azonao aloa tsikelikely manomboka amin'ny 20 200 ariary isan-kerinandro. Antsoy laharana. 034 11 373 39. Baobab Plus, angovo azo avy amin'ny masoandro ho an'ny rehetra. Visca, batterie mateza sy matanjaka. Visca, manomboka ny 32 ka hatramin'ny 200 ampères. Visca, hitanao amin'ny toerana rehetra. Visca, eto Tanà sy ny manodidina. Vaovao be! Andramo ny Gino Ice Tea, izay zava-pisotro manala hetaheta, vita avy amin'ny dite natoraly. Azonao jifaina ny amin'ny mpivarotra mahazatra anao, amin'ny vidiny 2000 ariary monja. Andeha hanao vaksiny miaro amin'ny coronavirus aho, satria izay no anisan'ny antoka ahazahoako fahasalamana tsara ka ahafahako mamelona ny ankohonako. Madagasikara manamafy ny ady amin'ny coronavirus. RDJ amin'ny 9 maraina. Tso-drivotra! Tso-drivotra! Tso-tso-tso-drivotra! Raha tratra zany. Afo ny lanitra. Raha tratra zany. Eh, ihany ihany moa zany Amin'ny dia- 9 ora sy Ny ahy zany, ah, ny iray segondra mahafinaritra ahy sy Honorat amin'ity fanaovana fandaharana ity dia ireo ah, ireo dokotera manam-pahaizana dia mandefa mandefa hafatra. Hoe be dia be ny mahatonga le afta izay niresahana teo an. Fa ny anisan'ny anankiray dia tsy fahampiana zavatra ao anatin'ny vatana. Dia anisan'izany ny vitamine sy ny fer. Dia Zany aloha faharoan'izay mety an, possible ny aminazy. fihinanana zavatra be asidra loatra. Dia anisan'izany ny Mbola misy voanjo an, tonga ny fer sy an. ny voatabia sy ny ohatrohatr'izany an. Dia ny stress an, dia ny harerahana diso tafahoatra. Izay indrindra indrindra Eh, indrindra. Fa izy io zany an, ny zavatra tsotra kely hozy izy ny tena fanaovana anazy fa mila maharitra kely fotsiny an, dia na ranona karibonetra na ranon-tsira ny hanotsanam-bava. Izay ihany hozy izy ny fanaovana an'io. Dia tsy hinanana antibiotika araka an'ilay teneniko Fa raha teo kay mahavita marina. mitanisa Ka ohabolana zaho tsy diso tena tsy mandritra ny te dimy minitra hihinana ianao a, mihitsy. dia afaka io afo io. Afaka io. Mitanisa ohabolana Ohabolana. dimy. Da alefa ohabolana momba ny tongotr'omby. Tonga dia ratatatatata. Sola mandrera amin'ny andro dia Sarotra vola be fantatra ny ny tenenao hoe loha. Neny, le ty dia tsy miala lavitra momba ny teny elahy, ty bandy ty tena ty Ilay lah. hoe omby. Ilay manao fa hira mikasika ny omby. Hira mikasika ny omby. Dia hoy izy hoe enga anie ka ombanao Jesoa. Efa hoe ombiko. Tsy azoko mihitsy. Ary mbola tsy misy inona ary aloha dia ny etsy Ah, amin'ny misy. Barawa Eh, rahampitso. alefaso. Alefaso ilay Barawa. Manomboka amin'ny 8 rahampitso eny amin'ny Rahampitso. Barawa dia ny tarika Vokininina. Ny tarika Vokininina dia Luc, Lily ary Goty. Dia ny mpitendry izany Hiary, Araba, Omega. Misy fotoana miovaova fa izay aloha ny rahampitso raha ny fahalalako azy. Dia manomboka amin'ny 8 eny amin'ny Barawa. Ny Raha numéro fahalalako antsoina azy dia ny nefa dia adala 034 manao 41. Enka ilay izy zavatra tarika club. Ah, 034 41 838 57. Ray hono ny antso an'io numéro io hatramin'ny afakomaly moa. Ray fa misy olona milaza be dia be aty amiko nefa izay tonga dia ho avy eny. Ho an'ny namana Madame Naina izay mpanohana ny fandaharana dia efa omaniko mihitsy ny toerana ao. Ataoko faran'izay tsara ka tsy ny eo aloha indrindra no tsara fa ny eny rindrina raha ao amin'ny Barawa. Somary rindrina satria tsisy hoe takona akory. Ny fahenoana sy ny fahatazanana dia izay kokoa no tsara. Dia etsy amin'ny Barawa. Ny Barawa dia amin'iny lalana Anosizato iny Ho miala an'iza avy aty ilay amin'ny izy? Michel. Hein? Oa. Bara ho antsika Oa. rehetra. Ery amin'iny lalana Anosizato mankany Ampitatafika iny dia mbola vao miala kely an'i Shell voalohany avy aty amin'ny tetezana dia amin'ny ankavanana eo izy alohan'ny hahatongavana eo amin'ilay hoe espace commer- zone commerciale Santilo, centre commercial Santilo misy leader price dia eo akaikin'io mihitsy ilay izy ny tamboho zareo no mitambatra dia alohan'ny hahatongavana an'io dia eo amin'ny ankavanana ho anareo rehetra manontany any momba ny parking milamina be ny parking ao amin'ny Malalaka be. restaurant Barawa. Izy. Ny hira ho ataonay dia hira bagasy, ny kalon'ny fahiny, ny hira Ndry. gitara sy ny fahatsiarovana. Eh. Izy, ela tsy nifampitaona tamintsika i Daddy Love teto Antananarivo a, le grand Izy zany. retour de Ny Daddy fitiavako anao Love. ataoko sy ny hery. Ie, ao amin'ny CMS Antanimora, rahampitso amin'ny 8 ora sasany, Bal. rahampitso faha 24 ny fo- faha dimy Bal. amby- faha- Iza Vadila, mama latsa vadila. Vadila. Ao amin'ny CMS Antanimora amin'ny 8 ora sasany alina, mitongava maro a, fa mandra-parain'ny andro mihitsy ny ambiance Hay iarahanareo bal amin'ny izy ka. Daddy Love. Resaka bal le izy samy Ny misotro. fizaloatra eto Antananarivo dia masantsika rehetra ho tonga ao amin'ny fiaraha-misakafo dîner dansant ny zoma 10 desambra ao amin'ny Carlton Anosy manomboka amin'ny 9 ora alina. Izany dia ho afanay ny solomianadahy Mario Lifa Lifan moa? Lifa? Lifa. Ah, sy ireo artista maro tsy ampoizina. Hum, ty indray le izy. Tongava maro gona. Fa hananika an'i Carlton. Hananika an'i Carlton ny Gombavy Tom, gombavy kay, govavy ty e. Zany Gonambavy izy izy le. Gombavy Fa misy le izy anankiray ka. le midolefo. Gombavy le Izy io izy. raha roviana ilay. datin'io. Amin'ny 10 desambra, Oh, zoma. atao ve re- Mbola ela e. Atao ve atao izy io maviagna. Izy io maviagna. Izy io maviagna. Eh maninona? Izy Izy io maviagna. Hoe rovina ma izy ity. Aviagna. Ay. Ary izy io fa ela. Azy io fa ela. Oy. Ary izy io fa ela. Azy io fa ela. Oui. Ya zany. Ah, oui, oui, Larissa miteny hoe ogon. Ogona. Za to. Io zany. Io zany tena io gona. Mety atao an'izany ma izy ity. Izy io moa zany Neny anao raha fitenanareo. moa no tena tadidiny. Nareo fiteniko. Oui. Fitenanareo gongona ty moa zany ohatra mihirahira io. Zany io. Ny avy any atsimo tsy manao Aza gona adino ihany koa zareo fa ao amin'ny La Fabrique misy animation rahampitso a manentana antsika mitongava eny amin'ny La Fabrique Ambondrona. Androany ihany koa mbola misy fampisehoana iarahanareo amin'ny La Fabrique? inona tsy tadidiko ny anaran'ilay olona. Ao amin'ny lapa fanatanjahantena zany ny extreme combat. Ah, na le fantatro Le tsy ambarawary de ho alina en ariary. direct de teneniko. Ohatrinona olona ity zany? Ny extreme combat misy vidim-pidirana karazany maromaro le izy arakaraky ny toerana misy an'le olona. Fa le izy io misy Vidim-pidirana sakafo, eh? tsotra dimy Misy sakafo, eh, ah. 25 000 25 000 ariary. Réservation zany 25 000 ariary. Ndraso aloha, manomboka amin'ny firy moa izy io a amin'ny asabotsy izao? Amin'ny sabotsy manomboka amin'ny 2 eo. Gasy miaro ohatrinona izy teo? Sabotsy ihany io a. Fa ho avy eo zany a Wadasyong. Iza? Wadasyong zany reo a mpanakanto mihira eo reo. Halako zaho. Ah, eh, 25 000 ariary a fidirana, misy 15 000 ariary ny fidirana ary misy vidim-pidirana anankiray hafa mihitsy a izay misakafo. Mahazo cadeau surprise hono tamin'ny goty a. Misakafo, Mahazo cadeau miara-misakafo surprise amin'ny hono lahy izy latabatra, madaminay. mipetraka tsara manodidina ny ringa. Io. Ah, Ona sa- io Honora, firy ny ady ady katroka 20 eo ny isan'ny ady, karazana ady. Fa ilay adin'ilay 63 kilos sy ny 70 kilos misy an'ilay ceinture be izay 3 minitra intelo miditra no Round andrasan'ny rehetra. Trois rounds, trois Telo- minutes ny ray, eh, ny trois kickboxing rounds io. na 3 minitra zany, 3 minitra. De ankoatr'izay zany ny hira, ankoatr'izay ny sakafo a, de ankoatr'izay ny fanentanana mazava loatra satria ny tena tafiditra ao anatiny. Ie. Eh. Fa De- eo anelanelan'izay aloha, omeko aloha ny rugby. Rugby. Ampahefa-dalana ny fédéral 1 sy fédéral 2 a, amin'ny alahady izao a, etsy amin'ny kianjan'ny Maky Andotapenaka, Maky. amin'ny 9 ora ny Kianjan'ny Uscar Maky. 2, i Uscar 2 eo amin'ny ISA 17 a, amin'ny 11 ora ny Ohatran'ny hoe- FBM eo amin'ny 15 family Milaza zay manao izay ny fihetsika izay. fédéral 2, Mozona ny daholo fédéral le 1 vavan'omby kosa lahy. amin'ny 1 ora USA eo amin'ny 3 FB ary ny TAM eo amin'ny TFMA. Tongava maro manaova masque 3000 ariary ny fidirana. 5000 ariary ny vidim-pidirana Te- any amin'ny ay, extreme ay, combat. eh, ny extreme combat. Tsotra, 5000 ariary fidirana tsotra ao amin'ny extreme combat. Ary io zany ohatran'ireny hitantsika amin'ny horonantsary ireny zavatra hitranga. Ay, ny inona moa zany? Ny lafiny hojeren'ny maso zany be dia be amin'io fotoana io a, Tsakoan'ny vava. Tianao zavatra tsara, tsakoan'ny vava, misy ihany koa nefa ny sakafo amidy mandritra an'io fotoana io a. Zany hoe ny ady zany amin'ny sabotsy hariva ihany no miseho a. Sabotsy hariva ihany no miseho ny ady. Ia, maneno fa dia vao avy moa zany nanaraka an'izany. Ah, mbola misy indray aty raha izany. Tapitra ny anareo roalahy. Tapitra. Tohizo ny anao. Fa i Abel Ratsimba misy hirany tsaroanareo angamba. Eh, tonga dia lazao hoe Rapozy. Tonga dia lazao Rapozy. Le ohatra reny le Alefa azy todofotra. le hira fahenonareo matetika iny le omaly zao ohatra ah oka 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 fa mba Tsy tsy le marika. Iny volonandro iny ny volonao. Abel ka zao io. Ya, i Ary Abel Abel ty ohatran'ny hoe fianakaviany rahalahy Paul Rabary a. Zokiny io, zokiny lamatoa. Zokiny lamatoa io. Aiza, Fa tsy mpihavana daholo ny olona rehetra. an. Eh, Eh, mpihavana daholo ny olona rehetra. an. Ahoana Eric a? Dadabe ahoana kosa. Ay, Gauthier, mba avy ianao, an. Todofotra. Todofotra. Efa zokiny be mihitsy ange Abel Ratsimba Paul Rabary. Ela da Patrick ela. Zao ary e, Ambatolampy tsy mahafotsy. Any no mihira foana, mihira ny fitia izy Abel Ratsimba hoa. Manotrona azy amin'io ny Mbola misaotisaoty ve i diantana Abel mozika. Ratsimba? Ah, Tsatratraka. Eh, misaoty afa tsy misaoty olona loatra. Manotrona azy Satria amin'io mampisaotisaoty ny azy le- diantana mozika ary mpanotrona amin'io i Eh, aza kotabela aloha tonga matray. Ah, izany dia amin'ny alahady. Alahady faha 28 n'ity volana novambra ity amin'ny roa ora tolakandro ao amin'ny karaoke 411 Avarajozoro. Ny ery amin'ny lalana lalam-baovao miainga avy eo Ananina mankany Ananina ohatran'ny ho any Ivato iny ilay lalam-baovao. Hay ilay mitsofoka maka ary ilay karakara. Eh, miala kilometatra vitsivitsy avy eo. Ah, Ambodifasina iny. Any Ambodifasina. Avarajozoro e. Raha mila fanazavana ianareo a momba ny izay sehony izay dia antsoy ny laharana 034 17 107 70 034 17 107 70 ary ny fandraisana anjara dia 1500 ariary. 1500 ariary. Lanonana. Teneno madama. Iankotiana Rasolofison a. Ango. Iankotiana. Rasolofison a. Fa tsinontsinon'i Rasolofison Bobo ianao. Mpanao inona moa izany? Mpanao inona moa izany? Fermaina. Fermaina? Ferme aina zay ny Hay ferme aina averiko hoe fer dia maina ilay izy. Ah. Hay, lazao. Ah, resaka sésame no tena spécialité an'ny Hita ao orinasa. Ah. Sésame izay hitanareo any amin'ny grande surface na Ah. Jumbo Score. Amin'ny endriny inona avy izy ireo? Supermarket. Amin'ny endriny inona avy ireo sésame ireo? Endriny isan-karazany ah. Mhm. Fa ah, ny tena ho resahako izany aloha ah, produit vitsivitsy no tena ho resahako eto androany. Mhm. Satria izay izany ah, dia mandray anjara amin'ny salon de la créativité, Mhm. salon ny voatra, Mhm. izay atao eny amin'ny stade-n'ny Malacam. Zany Ie. Zany mpanao an'io. Fa ity zany zao dia efa any amin'ilay propriété industrielle ary Iza manentana ao? Ankorahotra? Efa voasoratra any. Rahoviana manokana Ie, izy? manana propriété industrielle izay. Ah. Ie. Ina- Fa jereko hoe, hanao zava-kely jereko hoe. aloha za ary e. Inona zao ity? Eny, tenenareo na Huile na sésame mainty iny. Misy nga mainty sy fotsy nga izy io? Misy mainty sy fotsy izy io. Manavakavaka. Ah, Tsy manavakavaka fa mainty foana aloha Ao zao tsara fampiasana indrindra e. an'ity le hoe sésame huile vierge ity. Dia izay olona Izy iny, vierge ah. ihany no mampiasa an'io. Azo atao amin'ny tarehy izy iny. Alaina zany goutte kely dia ahosotrosotra ohatr'izao. Ie, Tsy tsy manitra be io. manitra kely, tsy manitra zany io fa manitra sésame io. Fa masiaka kely. Tsy masiaka zany. Teneno nareo ny zavatra efa neritreretinao avy any fa zay moa ty tsy tsy Aha. maty am-bavany. Ny sésame zany aloha ah, mandritra an'le salon Ty le teneno voatra teo io anaovana ah, bain de bouche manao teo. pack sésame noir zahay. Mhm. Le pack sésame noir sady mivarotra poudre de sésame noir sy huile de sésame noir dia en promotion zany izy io satria 20 mille ariary io pack io. Mm. Izy io a, amin'ny ankapobeny ny olona rehefa miresaka hoe tarehy dia raha ny tena marina ny any anaty no tena tsara karakaraina indrindra koa dia izay Mm. mampatsara hoe miaraka izy anankiroa. Ny any Ho tantaraiko- anaty. Ie. Le noir io a. Le noir io resahantsika io e. Dia Dia ity zao resahantsika raha ao anaty dia inona ny zavatra hoentiny? ity raha ao Raha anaty dia hohanina. izao ny zavatra hoentina. Izy ito aloha jere a Poudre de sésame sésame noir. noir. ah. Ie. Araka ny efa niresako teo aloha, ny sakafo izany raha vao ohatra ka hoe foncé be ohatr'izao ny lokony, Io dia izy ny a. dikan'izay a, Efa iny novaiko ny izy iny. tranony io zany. Ie. Mhm. Dikan'izay a, be dia be ny antioxydant any aminazy. Za zao tsy arafesina mihitsy hatraty ny olana. Tsy oxydanté intsony lahy zany mitondra moto. Zay. Tsy Saka ny, oxydanté. ny antioxydant zany manana fonction hoe anti-rouille e. Manala ny harafesena any anatin'ny vatana. Dia rouille. Ie. Mm, Dia anti-rouille. miady amin'ny Mahazo Gino elah. cancer a, dia miady koa amin'ny fahanterana. Fahanterana zany tsy maintsy anitra fa Ino mba moa zany zao raha manemitra ny vinavinaiko amin'izao fahanterana. taona izao dia efa ah, eo amin'ny valo 68 taona any ho any resozama dia indrisy Dia no eo ohatra mbo 50 50 taona any. 50 izy Za raha kosa misy tsy dia misy e. 50 zany mbola tsy mahita 50 kosa e. Efa ah, ka le fampiasanao sésame Zany nahatonga tokoa anao ry ohatran'ny madama. tsy 50. Mbola tsy Tena mahita mateza 50 be ianao. Tena ah, mahantra ny sésame. Mbola tsy 50 hono izy e. Eny ako mahantra le No, sésame. efa tady hohanitra Ny tena ohatr'izao. tsara kokoa angamba mamanay no tsara jerevanao ny tarehiny fa tsy izaho. Satria any izy no tena hita hoe ay mamanay. Zahay zao zao tsy mihinana sésame ny firy taona daholo ireo. Za mihinana ako. Mahatanora indray zany le sésame. Dia aloha raha azavaiko ty izy kely aloha Ah, ty efa poudre na sary sésame madama. mainty ty e. Ento. Eto a, ny calcium ny a 640 milligrammes. Ay misy calcium Ilaintsika anatiny. nefany a andavanandro a 800 milligrammes. Apport journalier recommandé ministère en santé nanome an'izay. Mhm. Magnésium 250 milligrammes. Ny ilaintsika Mhm. isan'andro Efa a fameno an'ireo e. 375 milligrammes. Efa Dia fameno ty no tena mampa-intéressant anazy. Ie. Misy fibre koa izy 21 grammes. Ay, mampikakaly ty zany. Ie, zay zay. Ka misy fibre. Manatsara tsy nay. Misy zinc koa izy a 5,3 ny anazy. Zinc ataon'ny Dia lahy ny hoe. fer ny azy a tena tsara be satria 13 Io milligrammes le ny mitady anazy. fer teo. Fer 13 milligrammes. Ah. Tsy voan'ny afta Nefany intsony a lahy fa mihinana Sao an'io. dia arafesina ao anaty koa ny fieran'ny lahy. Ah, tsy any. Le Ah. fer a 14 milligrammes ny ilaintsika andavanandro. Fa io firy? Inona ny asan'ny fer? 13 milligrammes ny anazy, 13 be zao. Mm. Ie. Ny ilaintsika fer a, Mitseritra fer ny mihitsy. fer aloha Gramme. zany no Ny fer no manao formation na globule rouge dia manatsara ny Ary manao formation circulation ana- sanguine. Dia ny fer koa no mitatitra ny oxygène any anatin'ny vatana. Lalan-drà Rehefa tsy ampy fer zany ianao a, dia tsy ampy rivotra ara-bakiteny. Azafady madama, sao dia mampiridiridy ity zavatra ity. Ah, satria rehefa salama ny rà sy ny lalan-drà dia mihevitra midiridiry amin'ny hevitra ianao. Zay le izy. Ah, tsy mampiridiriny zany io. Afaka hohaninao io a, amin'ny ronono a, amin'ny yaourt, amin'ny dite. Dia jereo fa misy zavatra Hay fa- maromaro fa ny ato a. anah ohatr'izao fanaovana anazy, za Ah. mantsy rehefa le atoandro a, dia inona moa ah, legioma no haniko. Ah. Dia ny anahy io ararararako amin'le legioma. Mety Mety zany e. e. Mety satria natrany amin'ny protéine ary anie hitanao ato e. Ararararako le izy. Ary io Fa anankiray miova io ny- ahoana? Aty, Dia anazy aloha ah, tohizo tsy kely anahy atao fa amin'ilay iry. sésame mainty e. Sésame mainty zany a, zao ny ataony. Atao amin'ny vertu-ny a. Hoe mi-favoriser ny activité ny cerveau. Mihatsara zany ny fiasan'ny Miela atidohanao. toko mihinana betsaka Sady amin'io. mi-ralentir ny vieillissement Tsika sy elahy toko cérébral. mihinana an'io. Dia ankoatran'izay a, Elahy mi-ralentir voazery ny zery. volo mihintsana sy mihafotsy izy. Zay koa zany ny Ray, sésame mainty. Omeko anao io. Zay zany ny Ah, atao mety koa. amiko ka. Dia manatsara tarehy koa ny sésame mainty a, satria izy a betsaka vitamine E. Tsika moa zany inona no Zany vraky hoe tsy tsara ny tarehy antony. intsony. Mampiridiridi ve io madama? Ie, tsy mampiridiridi zany. Dia le huile sésame mainty a, zay mampatsara anazy. Izy io zany a, mitovy amin'ny huile sésame Ity zany fotsy azo ihany a. arapaka. Tsy arapaka iny. Ah, Iry ihany. Ah, ity no tena arapaka. Iny tompoko. Fa azo anaovana bain de bouche indray le huile sésame fotsy. Io le teneniko teo. Le huile Le sésame bain de fotsy a. bouche, Amin'le afitafitin'ny afta Ie, rehefa amin'ny ambany. afta sy ohatr'izany ireny. Mety izy manatsara ny Fa fahasalaman'ny mahasamihafa vava. an'ity fotsy ity zany a, ity a, le menaka ity azo teo ka sy teneniko ity zao hitako eto a. Ity fotsy ity ka zany a manao écran solaire anti UV zany izy dia tsara ho an'ny volo maina. Dia afaka atao a bain de bouche izy a. Zay. Dia afaka aborosina nify. Zany ty. Le fotsy ty a, fa le mainty indray a, le mainty a. Zany Samy hafa le angamba. mainty sy fotsy a. Ah. Ilay mainty indray a tena ah, antioxydant izy a, anti-ride, anti-âge. Miala baka ty daholo indray zao vehivavy hitako eto mihitsy. Dia miomàna, miomàna. Zany hoe le izy zany efa afaka afa Ohatrinona zao afaka vidin'le mainty Lasa ry? aloha aloha fa azavaiko le izy. Afaka avy manasa tarehy tsara ianao a dia hamainina tsara le tarehy a dia hosorana anazy le izy. Zay. Maraina sy hariva. Maraina sy hariva. Ie. Izy Mahatsara ity zany a, tarehy. ny tsara ho resahana amin'izy ity a, mandritra an'ity voatra ity zany zay a, ataonay pack le sésame noir a, Si. poudre de sésame noir sy Si, le huile de mena. sésame noir dia 20 000 ariary izy io au lieu de 20 500 ariary. Dia ah, reto zany a, dia tena hoe manao lancement zahay satria ny les produits zany a, ny poudre de sésame noir sy ty huile de sésame blanc ty aloha a, efa hitantsika ty jumbo score sy Shoply Antsoa. Teniko fa hoe atao amin'ny jambon. Eh, jumbo score. Le poudre koa hita any amin'ny le poudre koa nefa hita sady hita jumbo score a, Shoprite, Le any supermarché. Girande à surface zany ty dia amidy ohatrinona? Ity eo amin'ny 7000 eo eo arakaraky ny grande Ary le ray roa? surface. Ity ity mbola tsy any ity fa ity no any 11 000 ariary le huile de sésame ty any amin'ny grande surface Fa fa zany hoe ny- ery eh. amin'ny magasin ery Ambohidahy akaikin'ny Saint Michel Parbe. Eo ampitany. Eo ampitan'ny Saint Michel Parbe a. Hitako. Misy Ihany na fer tena maina, tena dia akaiky ao no- le eo ao no afaka amin'ny mijery. fipetrahana rehefa mivahiny aty io. Eo amin'ny Angaha sao le fipetrahana misy an'le fromage de chèvre. Ie, nisy an'izay koa tao aminay. Zao tsy fa le chèvre ty lasa nitsoaka le boky sisany eo. Ah, ah, mitovy ihany moa zany a ilay poudre blanc sy le noir. Samy hafa ireo. Samy hafa fa misy itovizany. Ah, Samy a mikarakara ny ao anatin'ny atidoha daholo ny Zay, samy zay indray hafa. aloha. Fa ty le blanc ty a dia anti-fatigue, anti-stress. Ny ny tena mahasamihafa an-jareo ireo a, na ny noir koa ary anti-fatigue, anti-stress. Ny tena mahasamihafa an-jareo ireo a, ny calcium ny blanc zany 1340 milligrammes be izao. Ao anatin'ny ray grama. Ao anatin'ny anatin'ny 100 100 grammes. grammes Fa le le mainty- sahatsika e. Fa le 640 ny anazy. Oh, Fa ka ny fer ny azy no ambony be. Zay no mahasamihafa anazy. Raha Fa ohatra ity zany- manao raha manala cholestérol ratsy ao anatin'ny raty. Misy Ty cholestérol blanc ty. tsara moa. Misy tsara Misy dia misy cholestérol ratsy. tsara dia misy cholestérol ratsy. Ratsy. Dia zareo tsinona bonne graisse dia mampidina an'ilay taona cholestérol ratsy any anatin'ny vatana. Raha ohatra zany ka olona hoe spasmophile dia olona hoe tsy ampy Ireny le calcium minjinjy dia lava tsara io. mihinana sésame fotsy nefa n'ilay sésame fotsy koa an, tsy hoe ho an'ny Ny- spasmophile ireny an, fa mbola kely ny zaza dia efa mila mihinana Fa ny tsapako tamin'ny tony a le le rehefa atoandrotoandro iny a dia alariko amin'ny tanana ilay izy dia hohaniko. Fa tsy noana mihitsy. Zany mihitsiny koa ka manana vertu coupe-faim ireny. Zany. Raha olona te hanao régime Ty fotsy zany ty, a. dia na le mainty. Za mampitahotra. Zany. Ie, manana vertu Zay nge coupe-faim tena ireny. kanina. Ah, na tendakanina arany ianao zany Tena mety fa tsy fa zany tsy anie andeha ny handrapaka be an'le Zany anie tena sakafo niharan'izany e. taitaikana Nararararako isan-karazany tamin'ny ireny. tany ohatr'izao Tonga izy, dia lasa tamin'ny tanako izy a. Ah. Dia tonga dia kepohako ao amin'ny Mitondra vavako. galety kely ianao any satria tsy Tena tsy tsy mitondra mitondra. fa nogadina Amin'ny manaraka ny hitondray moa. Aza matahotra ianao fa Ay. hitondra. Eny galety Madama, kokoa ny ahako mahazatra madama, kokoa ny nogadina aiza ny moa. ramose anao? Ah, inona moa ny ilana ny ramoseko? Ah, mba Mamantany fanontaniana. ahako amin'ny hoe Ramose Miasa zam. izy ko. Eh, Sao dia iza no Ramose no zam. ambarambarany? Ramose zam. Zany teny dia lehilahy tonga aloha. Le ty. Ramose Dia zam. mana- Eh, Tonga dia tohizo foana. Ah, dia manasa antsika aloha izany a, hitsidika ny stand-nay eny Amboatra, stand numéro 12. Eny Malakam. Eny Malakam. Afaka mitsidika koa ny magasin-nay a, ery Ambohidaka akaiky ny Saint Michel Amparibe, eo amin'ny Efa hôpital tany a. Saint Michel. a. Ankoatran'izay koa afaka jerena any amin'ny grande surface koa ny entanay a. Ah, Jumbo Score, ah, Shoprite, ah, Supermaki, ah, Shop Fa ianareo koa afaka mankao amin'ny Facebook ao Afaka amin'ny hoe mankao Ferme amin'ny Aina. Facebook, ah, Ferme Ferme Aina. Aina. Mhm. Zay mihitsy ilay izy a. Raha ohatra indray nareo a hanao mail dia fermeaina@gmail point com. Ie, zay indrindra. Zay no ahitana. Ohatrinona e? Ohatrinona? N'inona aloha? Le karamako amin'izay zavatra izay. Azafady a. Ny tuture na dia any an-dafy dia mangataka sesame. Ah, afaka atao amin'ny yaourt Raha hono izy a, tuture. amin'ny lasopy a, amin'ny resaka rano Ny amin'ny lasopy boisson mbola tsy froide, tsara, boisson rehefa- froide a, dia plat cuisiné. Ny tena tsara, raha te hahazo résultat zany tena manaraka an'ilay izy hoe trois cuillères à soupe par jour, deux cuillères à soupe par jour, satria ireny manko hitanareo ny ministère en santé, izay nahatonga anazy hoe complément alimentaire. Par jour indrindra. Avoakan'ny ministère en santé zany hoe zao ny apport journalier recommandé, zao no tena ilain'ny vatanao. Ka raha ohatra ianao une cuillère à soupe par jour no tokony hohanina nefa trois no tokony hohanina nefa un fotsiny no hohaninao dia mety tsy hahita résultat eo ianao. Ah, fa mety mahita résultat ianao fa ela be. Ela be. Sur cuillère à soupe. Araka ny tokony ho izy. Zara, Satria zany ilay izy ao anie tena place-nao, ah. mampatsara azy e. Ankoatra ny Eh. hoe amin'ny maha complément alimentaire azy a, izy zany no tsara tsiro indrindra satria mihinana Sur cuillère à spirulina sy soupe, moringa soupe paramoty. Ny olona Aza rehetra rehetra tsy manaratsy mahazaka zavatra an'izany. Ny anazy vokarin'olona. tsy nao a, misy Fa sesame manao baobab ny ray amin'ny a. tsirony resahantsika. Fa Eh, za koa raha mba mihinana an'ireny. Jerevinao anie ry sesame. Misy an'ilay sesame baobab anie azo ray. Dia misy an'ilay sesame noir, dia misy an'ilay sesame le tsotra. Fa ny dimbiasiko ihany mety ihany koa nefany. Mety ka, mety Fa koa. izy ngeo a, raha Le ataonao cuillère à kely. soupe moa zany dia le sotro lehibe fihinanam-bary a. Zay mihitsy, zay Sao mihitsy. dia misy tsy mahazo koa izy. Cuillère à café a, le kely le Le sotro kely kely. amin'ny dite. Hitanao tsinona zany raha ohatra zany ambany ny fréquence fréquence le tenenako azy a. Zay no mahalaza azy mantsy. Fréquence ohatra hoe tokony ho telo dia ray no hohaninao dia dikan'izany le lava kokoa ny fotoana ihinananao azy. Dia raha ara-barotra ilay izy mety be aminay zany. Satria ianao mila vidy be dia be zay vao mahazo an'ilay izy. Fa raha resaka fa honnête inona ny filazana hoe honnête? Raha ibozy honnête amin'ny teny malagasy. Fahatsorana. Fahamarinana. Fahamendrehana. Fahamendrehana. Rano mendrika. Dia tenena hoe telo sotro ilay izy. Ah. Fa na telo sotro. Ie, misaotra betsaka anareo koa. Ie, Veloma. veloma. Inona moa tsy efa entin'ny rivotra? Manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 9 ora sasany maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikilikany ianao maray. Tsy mandeha amin'ny zelona fa tiana foana e. Mahasahana ny tontolom-piainanao. Orange. Vaovao be! Ndraminy Gino Icy. Izay zava-pisotro manala hetaheta vita avy amin'ny dite natoraly. Aruna, téléchargeable sur Google Play, achetez et vendez comme jamais auparavant. Vous avez un projet qui peut faire bouger les choses? N'attendez plus. Soumettez votre candidature sur startupper.totalenergie.com.